Alléluia. Bonjour Église, bonjour à tous. Bienvenue à dimanche. Alléluia. Et pour vous dire gloire à Dieu et pour vous dire que c'est si bon de vous retrouver, de savoir que vous êtes derrière votre écran, fidèle au poste, gloire à Dieu. Et nous allons passer tous un moment ensemble pour glorifier, pour louer, célébrer notre Seigneur Dieu. Alors, bon culte à tous. Alléluia. Alléluia. Marchons dans l'esprit de Dieu. Nous marchons dans l'esprit de Dieu. Marchons dans l'esprit de Dieu. Nous marchons dans l'esprit de Dieu. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Nous marchons dans l'esprit de Dieu. Victoire. Marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Alléluia. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons, nous marchons, marchons. Nous marchons dans la Alléluia. victoire de Dieu. Allez, chante bien. Hey! Que son peuple l'exalte. Que son Alléluia. peuple le célèbre. Il est digne d'être célébré. Il est digne. Il est digne, Église. Alléluia. La parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. Malgré les circonstances, ce que je vois, ce que je sens, Alléluia. la parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. Malgré les circonstances, ce que je vois, ce que je sens, la parole marche toujours dans ma vie. Hey. La parole marche toujours Dans ma vie. Alléluia. La parole marche toujours dans ma vie. Malgré les circonstances, ce que je vois, ce que je sens, la parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. Alléluia. Malgré les circonstances,
ce que je vois, ce que je sens, la parole marche toujours dans ma vie. Et encore Église. La parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. Malgré les circonstances, ce que je vois, ce que je sens, la parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. La parole marche toujours dans ma vie. Nous marchons dans la lumière de Dieu. Nous marchons dans la lumière de Dieu. Marchons. Nous marchons dans la lumière de Dieu. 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 Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la lumière de Dieu. Alléluia. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la lumière de Dieu. Alléluia. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la lumière de Dieu. Nous Marchons, nous marchons, nous marchons. oh, nous marchons dans la lumière de Dieu. L'Esprit de Dieu. Marchons dans l'esprit de Dieu. Nous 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 marchons. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans l'esprit de Dieu. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans l'esprit Dans la victoire, l'Église. Nous marchons dans la victoire de Dieu. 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 Encore une fois la victoire. Nous marchons dans la victoire de Dieu. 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 Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la victoire de Dieu. Chaya. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons, nous marchons, nous marchons. Oh, nous marchons dans la victoire de Dieu. Marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Nous marchons dans la victoire de Dieu. Hey! Nous marchons dans la victoire de Dieu. Alléluia. Pandresa mun pandres msianano. Alléluia. Tupitsika fanaresan zao tontolo zao. Mandiana amin'ny teny. Alléluia. Tenin'Andriamanitra rery. Afaka manamarina anao. Tenin'Andriamanitra rery ihany. Afaka manamasina. Alléluia. Manome hery. Alléluia. Zaya. Tenin'Andriamanitra ahafahantsika mihetsika. Tenin'Andriamanitra manome hery atsika. Tenin'Andriamanitra rery ihany ho aho manafaka. Alléluia. Sinon inona ny fikiranao akoatra ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Raha teny
nanamboaran'Andriamanitra zao tontolo zao raha teny nanamboaran'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany. Alleluia. Izy ianao atanjaka no Andriamanitra. Alleluia. Tenin'Andriamanitra rery andro zay avanao mitombo dia reo mafy Jesosy. Alleluia. Nanokatra lalana, nanokatra fiainana ho antsika, nanome famarinana. Alleluia. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Tous ensemble que nous marchons dans la victoire de Dieu, peu importe les circonstances, qu'il fait bleu ou qu'il fait gris, notre vie est dans la victoire de Dieu. Alléluia. Woo! Alléluia, alléluia. Gloire à notre Seigneur Dieu. Gloire à notre Seigneur Dieu. C'est dans ta maison que nous chantons, Seigneur. Nous te louons dans ta maison. C'est en ton nom que nous chantons au sujet de ta sainteté, au sujet de ton règne éternel, au sujet de ta bonté, au sujet de ta victoire, au sujet de tout ce qui est bon venant de toi. Alléluia, gloire à Dieu. Alléluia. Seigneur, qui règne pour toujours, règne pour toujours, merveilleux Sauveur, son règne est éternel. Saint est le Seigneur,
Atsangano tananareo na tokatrano ato. Alléluia. Atodio amin'Andriamanitra ny sainao, ny fonao manontolo, ny eritreritrinao manontolo, de toutes tes forces, de toutes tes pensées, dit la Bible. Dasheka da sandarahaya. Alléluia. Enony feo any lanitra, misy feo anankiray, misy son anankiray, tsy avy eto ambony tany, afaka maheno an'le izy ianao, atsangano ny tananao, aototio amin'Andriamanitra ny fonao. Misy feo anankiray avy any an-danitra. Alléluia. Afaka heninao zany amin'izao za miteny zao. Rehefa midery isika, rehefa manandratra ny anaran'ny miavo isika, rehefa manompo isika, ny anjely koa manompo miaraka amintsika. Alléluia. Rehefa mira isika, mira koa ny anjely miaraka amintsika. Alléluia. Shaya. Darabashia. Aya Mashia. You sufno you must know you funo mtepu. Mbola misy fo anankiray arapana, mbola misy maso anankiray arapana, mbola misy sofina anankiray arapana. Afaka maheno sofina io, afaka mahita io maso io, afaka matsapa io fo arapana io. Alléluia. Shandarababashia. Natokana ho an'Andriamanitra ny andro lahady, andro fitsaharana tamin'ny asana. Natokana ho an'Andriamanitra ny andro androany, ny asan'ny tompo. Fa misy andro anankiray hitsaharana amin'ny asa, fa le andro anankiray hitsaran'Andriamanitra amin'ny asana, ny hanompotsika anazy ndray. Fanatrefan'Andriamanitra ho antsika vory manandratra ny anarany, deranazy amin'ny asa nataony, amin'ny fanomezana ny fiainana ho antsika mbola velonaina amin'izao fotoana izao. Alléluia. Atsaharo ny eritreritrinao amin'ny asa, atsaharo ny eritreritrinao amin'ny problème ny fiainana andavanandro, atsaharo ny eritreritrinao amin'ny fitadiavana vola, fakatsaony lanitra. Alléluia. Shaya. Jésus. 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 Crie le nom de Jésus. Jésus. Le Tout-Puissant. Le Créateur. Jésus. Jésus. Viens Seigneur. Alléluia. Honorere zao fotoana zao tompo, honorere feo anay misandatra amin'ny fankalazana ny anaranao masina. Honorere tananay rehefa mitendry gitara, honorere ny fonay rehefa mihira, honorere zao fotoana zao. Alléluia. Raiso tompo, raiso ny voninahitra, raiso ny haja omeny anao, raiso ny fanandratana tompo. Alléluia. Ashandarababashia. Jésus. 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 Seigneur. Seigneur. Shandarababashia yakashata.
Mamashia. Alléluia. Mahery ny tompontsika. Mavita zavatra rehetra izy. Afaka mikitika anao izy n'importe où. N'importe où. Raha miantso ny anarany ianao. Jésus. Ho avy Jesosy. Alléluia. Raha anao nazy ianao. Raha mangetahita an'Andriamanitra ianao. Mahery ny tompontsika. Mahagaga izy. Mahagaga ny anarany. Alléluia. Mavita zavatra tsy eritreretintsika izy. Alléluia. Ny angatan'Andriamanitra dia tsotra kely. Mino anazy ve ianao? Raha mino anazy ianao, antsony anarany. Tsotra kely miaraka amin'Andriamanitra. Tompo, midina atao boky ato fa milanao aho. Alléluia. Dia ho avy izy. Alléluia. Raha ianao matsara fampanota ka hibebaka, ho avy izy. Raha ianao matsara fananota ka mangataka famela-keloka sy mamela heloko ny hafa koa, ho avy izy. Tanteraka ny condition n'Andriamanitra. Alléluia. Tsotra kely ary gratuit. Maimaimpona. Tompo, mila famonjena avy any aminao aho. Midira atao boky ato. Alléluia. Mamela ny heloko. Za koa mela ny heloko ny hafa. Zay teny tsotra kely zay. Ho hitanao fa hiova ny fiainanao. Ho hitanao. Alléluia. Na ianao aza ho gaga amin'ny tenanao. Le mifanan'Andriamanitra velona midina amin'ny fonao. Miaraka amin'ny Jesosy ianao. Alléluia. Dia ho hitanao ny famasinan'Andriamanitra. Dia ho hitanao fa hiova ny fiainanao. Dia ho hitanao fa tsy fantatra ny vahoaka manodidina ianao. Satria maninona? Lay masina, le nahary, le mahery miaraka aminao, le tompony fiainana. Dia maninona no gagany manodidina satria miova ianao. Shaya. Aya Mamashia. Miova ianao. Azo fiainana ianao. Azo fiainana mandrakizay ianao. Azo hery ianao tonga zanak'Andriamanitra. Azo hery ianao raha mibebaka ny fahotanao. Dia omen'Andriamanitra ny fanahy anankiray manangana anao lasa zanany. Men'Andriamanitra fanahy anankiray ianao. Raha very fianakaviana, raha very zavatra eto amin'izao tontolo izao eto, men'Andriamanitra fanahy ianao. Alléluia. Azo fianakaviana ianao. Ho lasa rahalahinao le Jesosy tononona lava io. Efa ela zay na inonao ny anarany Jesosy. Fa midira ho fianakaviana, midira ho rahalahiny. Tsy atsoko mpanompo tsony nareo izy fa rahalahiko. Reniko, anabaviko. Alléluia. Dadako. Shanda Rababashia. Aya Mamashia. Tsotra kely fidirana amin'izany. Sokafo ny fonao. Alefa amin'Andriamanitra ny eritreritrinao. Amin'ny herinao rehetrarehetra. Amin'ny fonao manontolo. Afaka manova fiainanao Andriamanitra androany sao dia zao. Raha mandray anazy. Atodio amin'Andriamanitra ny fonao. Seigneur, me voici Père. Seigneur, Père de l'Esprit. Shandarahaya. Shandarahaya. Mamashaya. Change mon cœur, Seigneur. Rends-moi digne. Alléluia. Shandarababashia. Eo an'Andriamanitra ny fonao. Sokafo ny fonao. Atororan'Andriamanitra ny fiainanao. Efa nitondra ny fiainanao ianao hatramin'izay. Fa tsy nankaiza io. Ary tsy nagaga olona ny fiainanao. Tsisy olona mitsiriritra ny fiainanao jusqu'à loandry. Alléluia. Inona ny antony? Mitovy olona rehetra ianao. Mitovy olombelona rehetrarehetra ianao. Fa manomboka androandry
Christ Jesus ye witano fa umena here no. Hallelujah. Promessa na diamanta mten sfudne no fa luat. Witano fa eno utiri ritunulla e non rinulla. Chambane no fa ambuni. Hallelujah. Chinja ne no fa pindrana. Sain promessa na diamanta. Shandara babashia. Diamanta mano zavatareta mteni. Desike mila manara katen na diamanta. Machia, marchons, marchons mes amis, selon la parole de Dieu. Oui Seigneur, ta parole est la vérité. Ma Machia, ta parole nous sanctifie. Ta parole Seigneur nous donne la puissance. C'est notre lumière, c'est ta parole. Shanda Yahaya, Shanda Rababashia, Koshenda Rahaya, Mashia. Ha, ha, ha. Shanda Rababashake. Alléluia. Alléluia. Nous te donnons toute la gloire, Seigneur. Nous te donnons toute la louange, car tu es le seul qui mérite l'honneur, la gloire et la puissance. Alléluia. Alléluia. Jésus, Jésus. Alléluia. Alléluia.
Un dépôt de feu sur nos lèvres. Embrase notre langue, Seigneur. Qu'il profère tes louanges. Embrase nos lèvres. Ton feu, Seigneur, qui consume notre chair. Ce feu qui est dévastateur. Le feu de Dieu qui embrase ses disciples. Tu as répandu ton esprit, tu as répandu ton feu et il arpente la terre pour trouver qui a assez de zèle pour faire de cette petite flamme un brasier. Un disciple ardent qui suit le Seigneur. Et c'est ce feu, Seigneur, ton feu, que nous voulons ce soir, cette matinée. Ton feu, aujourd'hui, en cet instant. Le feu, ta puissance est dans ce feu. Alors consume tout ce qui n'est pas de toi et prends place. Dans notre cœur. Car nous voulons être des disciples qui suivent le Seigneur et qui se propagent tel un feu ardent dans une forêt où il n'en reste plus rien que des traces de ta fumée. Et on pourra dire qu'un feu est passé par ici. Il n'est pas difficile de nous trouver. Il n'aura qu'à suivre la fumée pour trouver la source. Et nous savons que rien ni personne ne peut éteindre ce que tu as allumé en nous. Pas le vent, pas les pluies contraires, mais ton feu, Seigneur, a une essence qui ne finit pas. Alors nous poursuivons ce brasier, Seigneur. Afin que nous soyons complètement consumés par toi. Car nous désirons être ton brasier sur cette terre. Être ta torche, Seigneur, qui brûle dans les ténèbres. Être aussi puissant et fort à ta ressemblance, Seigneur. Que ce ne soit pas simplement une petite flamme, mais que lorsqu'on nous regarde, on voit qu'on brûle. On brûle pour Jésus. On brûle pour toi, Seigneur, pour l'évangile, pour la vérité, celle qui libère les captifs. Car lorsqu'on est marqué par ton sceau, Seigneur, nous ne sommes plus le même.
Et comme tu as fait renaître Jésus, nous aussi nous étions morts consumés. Et de ces cendres, Seigneur, tu en as fait une nouvelle créature, plus puissante, plus forte, plus résistante. Et c'est ça, Seigneur, les effets de ton feu sur nous. De notre passé, tu en as fait quelqu'un de meilleur. Et nous voici une version meilleure de nous-mêmes qui témoigne. Le feu ardent de Dieu qui change, qui délivre, qui transforme les vies. Et c'est là, Seigneur, le témoignage que nous avons aujourd'hui. Que tu es passé par là et tu en as fait des réceptacles pour accueillir ton feu. Pour accueillir, Seigneur, ta puissance. Donc oui, Seigneur, à toi tout l'honneur, car tu mérites amplement tout ça, Seigneur. Tu en es digne. Et tu es plus que puissant, plus que parfait, pour avoir pensé à nous changer, Seigneur, en une version meilleure, car c'est ça ton désir pour nous. Être amélioré, une nouvelle génération, un nouveau feu, une nouvelle mentalité, de nouvelles créatures. Et me voici, nous nous présentons devant toi, telles des créatures parfaites, à l'image et à la ressemblance de notre Créateur Tout-Puissant. Celui qui façonne, celui qui détruit et qui fait renaître. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi. Alléluia. Alléluia. Alléluia, Jésus. Alléluia. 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 Wanandamanta rir vunat. Wanandamanta rir. Mtir. Las. Here. Alléluia. Et la gloire, la puissance à notre Dieu, la puissance, la
gloire et l'honneur. Jésus, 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 notre prince, alléluia, prince de paix. Saint-Esprit, nous comptons sur toi. Saint-Esprit, Esprit de Dieu vivant, est parmi nous en ce lieu. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu qui fait toute la différence. Alléluia. Shandayande, Machinde Yandore Sinda, Yande Yashoyande. Jésus, Jésus, mon doux Jésus. Mon Jésus, mon Jésus. Alléluia. Alléluia. Mami rini anaran Jesus. Mami. Ambunu ni anarana rehetra ny anarany. Afaka mitondra zavatra tianao ianao. Na sakafo zay tianao. Na objet zay tianao. Hafa ihany rehefa mitondra ny anaran'i Jesosy. Merveilleux nom. Merveilleux sauveur. Zay zavatra ilainao rehetrarehetra. Zavatra mahafaly anao mandrakizay. Natambatra Andriamanitra amin'ny anarana anankiray ilay izy. Jesosy. Alléluia. Mila fiainana ianao, Jesosy. Mila faliana ianao, Jesosy. Mila sambarana ianao, Jesosy. Mila paix, fitoniana, Jesosy. Mila docteur ianao, Jesosy. Mila panasitrana ianao, Jesosy. Teo tanora ianao. Satria nazo taona verena toy zaza aozy izy. Mbola Jesosy ihany teny an'izany. Manana an'izany pouvoir zany ianao. Verina. Raha ny carte d'identité anao mitombo le taona. Fa ny antsika miverina, mihemotra. Satria miditra anaty fanjakany lanitra. Mila hery ianao eto ambony tany. Mbola Jesosy ihany. Mila fianakaviana ianao, Jesosy ihany. Mila fianakaviana. Aza matahotra. Zay very ampelantananao noho ny anarako izy. Omeko zato avo hely. Mila trano ianao, Jesosy. Mila tomobile anao, Jesosy. Te sandratra ny fiainanao, mbola Jesosy ihany. Natambatra Andriamanitra ao anatin'ny anarana anankiray ny zavatra rehetra. Mila fahalalana ianao, Jesosy. Mila intelligence ianao, mbola Jesosy ihany. Tia fantatra mystère ianao, mbola Jesosy ihany. Tia fantatra zavatra feniny zao tontolo zao. Reo mpanao politika reo, Jesosy mbola politicien grave no reo. Mbola mpitantana grave no reo izy. Mbola ambony lavitra. Alléluia. Inona zavatra tadiavinao ka tsy hitanao amin'ny Jesosy. La puissance de Dieu s'est manifestée, dit la Bible, en Jésus-Christ. Alléluia.
ny herin'Andriamanitra rehetra, ny herin'Andriamanitra naseho an'Andriamanitra tamin'ny zanany lahatokana tondra anazy teto ambony tany. Dia ianao ry havako amin'ny tompo raha manaraka tenin'Andriamanitra, misy hery eo, azo ifikirana ny tenin'Andriamanitra, azo itokisana ny tenin'Andriamanitra. Na betsaka ny olona mitantara Baiboly dia fosika amin'izay tsy nahita anazy, fosika amin'izay tsy mikomprendre ny Baiboly, fosika amin'izay tsy nirevelena ny mystère ny fanjakan'ny lanitra. Fa manatona olona anankiray ianao ny expérimenté zany asan'ny fanahy zany présence n'Andriamanitra zany. Afaka teneninao, afaka démontrenao mathématique, physique ou chimie, tout ce que tu veux. Fa le olona efa nahita, le olona efa niexpérimenté, ny olona efa niaina le fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Fosika izy ho anao tsy nahita. Halleluja, halleluja. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery ihany. Dia ireo mafy ny tompo raha ianao mino sy manaraka sy mandray an'i Jesosy ary mifofotra ny herinao ho an'Andriamanitra. Fa tsy olom-pony ianao. Nahita isika zay tamin'ny fampianarana. Inona ny atao hoe autorité eto amin'izao tontolo izao? Inona ny atao hoe pouvoir? Dia nahita isika inona ny atao hoe autorité ny men'Andriamanitra sy pouvoir ny men'i Jesosy antsika. Anitsaka aloha ny menarana. Raha ny anaran'i Jesosy nasandatra ambony noho ny anarana rehetra, mino an'izany ry havako amin'ny tompo. Ny anaranao nasandatra noho ny anaran'olona eto ambony tany. Halleluja. Aiza ianao mahita olona anankiray sady président, sady ministre, sady premier ministre, sady préfet, sady soldat, sady maire, sady disciple, sady apôtre, sady évangéliste. Aiza ianao mahita anarana ohatran'izany? Iza olombelona eto ambony tany manana an'izany fonction zany, manana an'izany fonction d'autorité, sady avocat ianao, sady juge ianao, sady président tribunal ianao, sady greffier ianao. Halleluja. Et puis ianao samy miteny ny anaranao mitovy ny anaran'ny zanak'olona rehetrarehetra nateraka ny vehivavy eto ambony tany. Mena hery ianao. Halleluja. Mena hery ianao. Zay tazominao, tazomin'ny lanitra, ary zay vitsoranao, vitsoran'Andriamanitra. Na Rafal manana tsy manana an'izany fahefana zany, na TGV tsy manana an'izany, fa ianao zanak'Andriamanitra manana an'izany fahefana zany. Zay tazominao dia tazomin'Andriamanitra. Reo mpitondra reo tsy manana an'izany fahefana. Reo anaran'ireo mpitondra reo goavana amin'ny télé, goavana amin'ny radio, goavana izy rehefa manao propagande. Fa ny anaranao mbola nasandatra Andriamanitra ambony noho ny anaran'ny mpitondra ito ambony tany. Alléluia. Ampidirao anaty lohanao zany une fois pour toutes. Tu n'es pas n'importe qui. Maty ho anao ny zanak'ondry, maty ho anao ny Jesosy. Tsy maty ho an'ny olona rehetra izy, fa misy ny olona natsona tamin'ny anarany, natsona tamin'ny anarany ianao ho tonga zanak'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Aiza ianao mahita olona manana an'izany fonction zany eto ambony tany, sady miaramila ianao, soldan'Andriamanitra, fa ianao koa nge sentimental, dans l'émotion ianao manao guerre, dans le sentiment, dans l'amour. Aiza ianao mahita olombelona eto ambony tany eto mitondra liroana zany? Aiza ianao mahita olona eto ambony tany eto sady buffle izy, sady aigle izy, sady serpent ny fahendreny? Halleluja. Nareo fa nita olona ohatran'izany eto ambony tany, raha tsy zanak'Andriamanitra rery ihany mitondra an'izany attribution be da be zany.
Empianao samy mitendry mitovy amin'ny olona rehetrarehetra. Empianao sahitendry mitovy amin'ny jentilisa. Sainao tsy mahazo ny tenin'Andriamanitra, sainao tsy mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Mena fahefana isika, fahefana avy any an-danitra. Halleluja. Mena fanjakana isika. Ianao efa nahita hery en silence miasa. Fanjakana rehefa mampiasa hery, polisy, gendarme, miaramila, fa ny antsika en silence, en silence, satria ny hery kozon'Andriamanitra Jehova Andriamanitra miasa amin'ny fahalemena. Halleluja. Miasa amin'ny fahalemena, tsy nampozon'ny Satan rehefa nifantsihana ny zanak'ondry maty, tsy nampozon'ny fahavalo ny fitsanganana, ary tsy nampozon'ny fahavalo hay nidinana tany amin'ny fiainana tsita dia akale lakile zay nalain'ny Satan tamin'ny Adama. Tsy nampozon'ny fahavalo hay vidinan'i Jesosy tany amin'ny fiainana tsita nandritra ny 3 andro dia nitory ny evanjila tamin'ny olona very. Na dia nanao fera raha mino an'i Jesosy, zareo tandry mbola nivonjen'Andriamanitra, satria tamin'ny androny zareo lasa mbola tsy tonga Jesosy, donc mbola tsy révélé lay zanak'ondry, lay zanaka. Tsy nampozon'ny Satan. Dia ohatran'izany tsika rehefa mijoro, rehefa lasa ohatran'ny hazo isika, aza adino ry havanao amin'ny tompo. Ny hazo, ny hazo teneno, je suis un arbre, ny feuilles mety latsaka, fa za mijanona debout, fa za miandro saison manaraka. Ohatran'ny maty koa andro andy, ohatran'ny rahalahako maty 3 andro, tsy nampozon'ny devoly izy tsangana. Raha hazo isika, rehefa tonga le mauvaise saison, latsaka io raviny io, fa za mihetsiketsika eo. Fa ny hazo ry havanao amin'ny tompo mafantatra izy, ho avy le saison, amokatra vokatra andray aho. Za tsy mihetsiketsika, za tsy mila fanampiny razambe, fa ny ataoko fotsiny za tsy mihetsika eo. Latsaka io raviny io, fa itsiro io amin'ny taona ho avy. Halleluja. Za tsy mila fanampiny zay faux Dieu, za tsy mierikerika. Halleluja. Fa mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra rery ihany. Ninona zay mandroa anao, ninona zay mitranga amin'ny fiainanao, fikiro ny tenin'Andriamanitra. Raha tian'Andriamanitra letika fiainanao, c'est pour un temps le izy. Ohatran'ny hazo milatsaka io raviny io, fa izy miteny anao, fa mitaona ho avy tsy mivera le ravin-kazo. Ça c'est un arbre, mes amis. Alléluia. Jesosy ny fiainana, Jesosy namonjy ahy, Jesosy mahavita mamonjy anao. Ary mino an'izany, izy rery ihany mahavita mamonjy anao. Betsaka ny tantara raha tsy tantaraina, fahagagana nataon'i Jesosy amin'ny fiainan'olona. Betsaka ny tantara sy témoignage fiovan'ny fiainan'olona rehefa nandray an'i Jesosy. Halleluja. Donc aza tonga ty amina miteny Jesosy tantarany foronina, baiboly tatatatata. Ho anao zany fa tsy ho anahy. Ho anao zany. Ianao tsy niaina an'le izy, ianao tsy nahita an'le izy, ianao tsy niexpérimenté an'le izy. Afaka mamorona zay tianao, fa tazomo ho anao zany. Fa nareo fotsiny ange vizaka e. Inona ny but anareo mandeha miteny amin'olona mpanompon'Andriamanitra hoe baiboly ny foronina?
zangany mila vianao ny conseil anao nakan'ity micro ty ny lavianao a nanontany anao a donc raha raiko inona ny teninao raha miteny hoe baiboly fosika alléluia à moins que ianao zanaky Satan dia andeha nanjera ny zanak'Andriamanitra ohatra ny tamin'ny tantara Madame sy Eva ça fonctionne plus laingany devoly efa tsy mifonctionne tapitra ny fanjakany tapitra ny laingany le serpent ancien est dévoilé laingany efa noentiny Jesosy tamin'ny fahazavana livrenao spectacle Satan alléluia mba ho hitan'ny zanak'Andriamanitra raha David namony Goliath zay tsy sahany vahoakan'Andriamanitra ny toerana ny edina mihitsy tamin'ny voalohany fa une fois David nafaty an'ny Goliath raha lany Goliath rehetrarehetra ny vonony miaramilany Saul daholy il suffit qu'un seul montre le chemin il suffit qu'un seul anéantit l'ennemi ah zay malalana anazy donc ny zanak'Andriamanitra efa tsy voazerany Satan afaka miséduire izy fa ny asany le diable sy ny firongony efa exposé amin'ny lumière alléluia donc na tonga ianao itendy baiboly ohatran'izao baiboly ohatran'izao ianao nga nivonjen'Andriamanitra zay fotsiny tiako antanina nivonjena ianao nahitazy ianao raha tsy voavalinao zay ndana mandehany fa fantako fa zanakizy ianao alléluia man'Andriamanitra rery voninahitra man'Andriamanitra rery ny dera sy ny laza merci Seigneur pour ta parole merci Seigneur pour ta vie merci Seigneur pour ton esprit merci pour 2024 alléluia merci pour ta liberté sotra tompo ianao le mpamonjy tsara indrindra ianao le mpanafaka ianao le mahery manan-karena zay manana anao tompo Jésus mba andramonareo tononona ange ty teny ty mba tonono ange hoe pavillon jet privé tsy matsiro zany tonono ange limousine saika be vao mitonona ny lizy anao kapoka vy le izy na ianao idonina amin'ny marary fa tonono ange ty Jesosy exalté ny fanahy mifo le izy Jésus mon doux Jésus mon Seigneur mon sauveur mon guérisseur mon libérateur tu es Seigneur tu es mon amour fitiavako alléluia izy afaka mitia anao ambony ny fitiavan'i Jesosy izy afaka mitia anao na ny vadinao tsy afaka mitia anao ohatra ny fitiavan'i Jesosy na ny zanakanao na dadanao na mamanao fa Jesosy alléluia Jesosy amin'ny adalantsika rehetra mbola natonony foana isika marary za teo amin'ny la croix marary fa mbola tiako ianao na dia mitody lamosina aza mbola tiako ianao maty ho anao aho maty ho anao aho maty ho anao aho natoloko ny aiko ho anao na dia tsy mendrika aza
toloko hoanao zany. Halleloia. Soro mafy ny tompontsika, mendrika izy. Amashea tout l'honneur pour toi, tout l'honneur, la gloire, la puissance pour toi, Seigneur, tout l'honneur, la gloire, c'est la puissance. Voninahitra ny tompontsika, ny voninahitra ny tompontsika efa mendrika. Toi tout l'honneur, toute gloire, la puissance pour toi. Abba Père, Abba Père, nous t'adorons, précieux Jésus, notre Sauveur, Saint-Esprit, nous comptons sur toi, Saint-Esprit, nous comptons sur toi, Saint-Esprit, nous comptons sur toi pour le feu, pour le feu. Tu la gloire, Alléluia. la puissance. Pour toi, merci Seigneur. Tu l'honneur, Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika la hiderana azy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hanandatra anazy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hafantatra ny momba anazy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hiaina amin'ny sitrapony sy hanaraka sitrapony. Sotra Tompo, efa betsaka ny lasa, efa betsaka ny maty, efa betsaka ny tsy afaka mivory, manandratra mikikika hoe Seigneur merci, menjery olo. Patrouille mahitsy izy io. Alléluia, Yamashea Shea, Yashendaya. Patrouille mahitsy ambony tany io. Vao may manana ny kanda shekenda sandarahaya. Betsaka ny olona ozia efa tsy afaka. Betsaka ny olona tsy afaka miteny merci Seigneur, merci Seigneur. Betsaka ny olona tsy afaka miteny an'izany. Ataovy mahitsy izy ka mahitsy ny tongony. Ataovy mahitsy. Dia ataovy mitodika voilà, ohatran'izany. Alléluia. Man'Andriamanitra rery ny voninahitra. Jésus, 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 Jésus. Tu es précieux. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Tu es puissant, puissant est le Seigneur. Alléluia. Kanda shende rababa shikenda yashinde. Alléluia. Manda shikenda ya kandira kashaya. Kanda siya. Alléluia. Présence n'Andriamanitra manova fiainana ry havanao amin'ny tompo, manova. Andriamanitra mikitika olona.
Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. N'Andriamanitra ny voninahitra. Mafana be aty aminay ity. Petrana efa misy menjery ohatran'izao sy avy matory ohatran'izao izy le tanana patso fa za saina mitongilana izy. Alléluia. Zareo fa magaga ny tompo. Tamin'izay nanao karaté voan'ny tsoki zany zay voatora. Voan'ny maosi. Hainao mahita kintana. Mahita kintana ianao. Alléluia. C'est récapituleko foana zany inona zavatra hitatsika tamin'ny ladilasa zany. Récapituleko mihitsy depuis janvier zany. Esako tsotra comme ça izy fa izy ty mantsy misy lalana ny tena marina. Raha dinianareo misy fampianarana, misy processus zany andehanana zany fa eto amin'isay tsy mitekotekotra verset na hoe miteniteny zavatra comme ça fa raha ohatra ka misy zavatra hoentina amin'ny janvier misy programme anankiray amin'ny 2024 zany. Dia manova fiainan'olo izy misy compréhension anankiray le izy. Efa mois de juin tsika zao. Alléluia. Somary bizarre ty androany ty fa misy zavatra avadika eto hoe tsy bizarre le izy fa bizarre amin'olona tsy mahazo anazy. Zay foana zany averiko. Bon, mijerevanareo ty zavatra ty. Nazavaiko atsika zao inona tongavan'ny ty anaran'ny fiangonana ty hoe SAI. Dia nazavaiko antsika ahoana zany fianarana nona zany. Apekaro kely le micro kely fotsiny. Nazavaiko atsika za mila mianatra nona, ahoana nona ara-panahy. Zay zany tena important fa tsy nona amin'ny désir charnel ny nona hoe ty azo tomobile. Ilaina ny tomobile. Aleo mandeha tomobile no di mandeha tongotra. Fa alohan'izany aleo Andriamanitra alohan'izay tsiriritino andavanandro zany. Dia nampianatra hoe enseigner l'heure. Bon, ça comme ça zany. Dia nazavaiko atsika natao hoe mpaminany sandoka zany. Mazava be iny. Inona ny antony nananganan'Andriamanitra pasteur zany dia ampaherin'ny faible. Inona le izy? Olona anankiray zatra andizin'olona eo an-tampon-doha eo atsangan'Andriamanitra ny fiainana. Olona tsisy dikany, olona tsisy ilavana anazy. Atsangan'Andriamanitra ny fiainany. Za zao anisan'izany, tsisy ilavana anahy. Amin'ny fianarana amin'ny diplôma tsisy ilavana anahy. Amin'ny talenta tsisy ilavana anahy fa tsy inona zany mba zatra tena tian'olona ataoko zany manao DJ, mampandihy mariage, réveillon, adala. Dia rehefa avy eo
Hovain'Andriamanitra ny fiainana zany. Mino an'Andriamanitra. Dia fahaterahana ara-panahy zany nazavaiko zay suite logika ny fampianarana hatramin'izao hoe rehefa nateraka ianao fototra amin'ny fahaterahana ara-panahy zany no entiko amintsika hoe ina moa bazin'izy io zany raha bebe anankiray zany anaty kibo zany dia rehefa avy eo paf. Dia nandeha suite zany hoe menahery dia rehefa avy eo moa tonga valalina. Dia rehefa avy eo tonga amin'ny hoe tahaky ny hazo. Ohatra ny hazo ianao zany rehefa le ianao le mbola voateraka iny dia rehefa avy eo amin'izay tonga amin'izao hoe au fait ao moa zany hoe fiovana amin'ny mentalité zany, fiovanan-tsaina. Dia tonga isika zany tamin'ny resaka pensée zany dans l'âme zany. Tamin'ny ladilasy io zany. Zay zany izy résumena zany. Dia ny somary ny resaka âme be moa za hoe pensée sy ny tariny zany eo. Pensée sy ny tariny. Sao dia mironfle eo. Ahoana izy io? Ela mantsy ny resaresahana anazy zay. Meva io écran io. Source. Tsy zaka an'io ka. Alléluia. Alléluia. Dia ny resaka âme zany ny resaka ahoana infection io âme io. Alléluia. Makaseza tsara nareo. Petra tsara nareo ino an'ity fampianarana ity. Alléluia. Le âme tiavanao amin'ny tompo. Ny vonjen'Andriamanitra. Raha maty olona anankiray zany azavaiko anao inona zavatra mitranga. Le fanahy ato amintsika io satria mantsy zay le izy hoe lasa telo isika ao. Esprit, âme, corps. L'esprit zany velomin'Andriamanitra une fois zany ianao zany manaiky an'i Jesosy mandray an'i Jesosy zany. Mandray an'Andriamanitra. Tonga dia misy zatra kitihana. Zay le hoe ny menahery isika. Ho tonga zanak'Andriamanitra efa hitantsika inona zatra mitranga hoe raha nanazava resaka autorité-ny sy pouvoir amin'ny fanjakana sy ny fanjakan'Andriamanitra, fanjakana eto ambony tany zany. Efa miverina ny saina. Ça va? T'as vu quelque chose? Aïe. Ça viendra. Ça viendra. Alléluia. Une fois anao mandray an'i Jesosy zany kitian'Andriamanitra le fanahy efa ato le izy fa kofona le izy kofon'ny zao tontolo zao le izy conscience zany maty zany ho an'ny zaza voateraka zany vao miditra amin'ity monde 3 dimensionnel ty. Dia rehefa avy eo bien sûr motsika tomba anatin'ny tranon'Ray aman-dreny zay tsy nivavaka, zay tsy chrétien. Titre chrétien mandeha l'église fa tsy mpanompon'Andriamanitra. Donc tsika nge mandeha l'église tsy fantatra hoe zanak'Andriamanitra ahoana. Io nge tsy fantatra io satria maninona tsisy manazava, tsisy mampianatra. Dia une fois vao mihinan' Jesosy amin'izay paf kitihana. Dia iny le fanakitihana le mitondra antsika ato amin'izay rehefa maty amin'izay iny fanan'Andriamanitra iny miverina amin'ny tompony iny, miverina amin'Andriamanitra. Fa le âme iny no tsaraina amin'izay. Dia fantatritsika le vatana ao an-Janahary ao anatin'io vatakazo io, lo le izy. Taolana, voilà. Milevina.
fa le amy am'izay mantsy miakatra amin'Andriamanitra koa le izy inona ny ataony ho tsaraina de eo am'izay mantsy raha ohatra azavaiko anao kely le tenin' Jesosy raha tsy azonareo hoe ahoana ny fipetrany tsy nanao fahagagana tamin'ny anaranao va zahay na za moa zany tsy nanasitrana tamin'ny anaranao nga za de inona valin'i Jesosy tsy fantako ianao satria maninona le aman'le olona tsy voavonjy mahino retour ve nareo zany mahino an'io ve hay mety sofiko zany bizibizara zany tena tsy mahino mihitsy tsy mahino mihitsy zany le âme zany tsy vao influencer ny fanahy zany raha tadidinareo tamin'ny lady lasa tsy vao influencer ny fanahy de manino mijanona ohatrany mahazatra tsisy information traitée izy tsisy changement le âme fomban'le âme fomban'izao tontolo zao de une fois miverina amin'Andriamanitra Jesosy rehefa mijeriko amin'ny sainy tsy fantako io le fanahy nipetraka taminao oui fantana fa le fanahy tellement izy tsy nanana pouvoir le tenin'Andriamanitra tamin'ny fiainanao tsy nomenao alalana izy anjaka anaty fonao le fomba n'Andriamanitra sy ny teniny donc ny amin'ny manao reste mbola hoe rehefa marary mijery docteur rehefa manao an'izao raikitra ianao mandeha mifidy président hanatsara ny fiainanao ary Andriamanitra tsy mavita manatsara ny fiainanao fa mila mpitondra zay amono anao zay fanjakana amono anao any zay ny ifoforanao herinao midaindaina eo amin'ny 13 mai moa iny sasany misy blessé mihitsy à cause ny candidat anankiray efa mitapitapy inona mahatonga zareo mifofotra ny herin'ny zareo satria zay ny eritreretina hoe anatsara ny fiainan'ny malagasy orangaty voakely efa nahino an'izany corruption mbola corruption ihany fitiavana tanindrazana hono entre parenthèse de mino le olona za raha tsy mbola mahita raha valy manana manome bon tsy fantako moa firy milliard ny ananana ataontsika hoe 200 milliards zany FMG fa tsy euro sinon nilatra tamin'ny Elon Musk mantsy ariary FMG raha ohatra ka nanome 50 milliards izy ho an'ny mahantra nanaovana infrastructure nanao orphelinat nanao hoe maison de retraite nanao vary mitsangana na de mitsangana aza tsy maninona fa au moins ny fanampianan'ny malagasy tena mino tia tanindrazana monsieur Rawit fa sinon mbola miantra banque mondiale izy anampina anovana fiainan'ny gasy orangaty 100 milliards zany sur 50 milliards ave tsy miova ny Tananarivo raha mahantra rehetrarehetra ampindra fa tsy tiany gasy ka fa cinéma io ohatran'izany daholo ny président eto ambony tany tout président zanaka Satan averiko 100 zany eto amin'ny say fa zany moa mbola tsy azony sasany zany tellement bourré an'izao tontolo zao izy tellement le système miditra aminazy de rehefa aveo ianao andeha ho any amin'ny fanjakan'ny lanitra comment c'est possible hoe hiampita amin'ny fanjakan'ny lanitra alors que le fanjakan'izao tontolo zao mbola je t'aime I love you tsy azoko Alléluia de zay mahatonga Jesosy hoe tsy fantako ianao satria ny amantsika no ho tsaraina sy ho vonjena raha tadidinareo le izy le âme ny maha-olona ny olona le âme mantsika ny antsika ny personnalité n'olona anankiray zany ato anatin'ny âme satria maninona ao ny pensée ao ny raisonnement ao ny désir vouloir sy ny volonté sy ny tout ce que tu veux zany mahaenao zany ny fahendrenao ny connaissance-nao mijanona dans l'âme zay mahatonga miditra école le olona de raha tadidinareo iny mila teny le izy satria raha ohatra ka io mathématique hoe satria samby avy tany amin'ny gorille zalahany tsisy voapozina tao amoana
formulany chimie nao me banane any fantako raha ka tsy azoko le izy kife le amba zany mila teny mijery télé nao information le izy ten'Andriamanitra koa hoe mila teny information koa le izy maintenant za afaka manome pouvoir afaka manome safidy amako zany ten'Andriamanitra sa tenin'izao tontolo zao eno ira fiderana ve za rija rasolon-drehibe sa eno ny popy njakatiana aleoko mieno rija rasolon-drehibe aleoko mieno bon fa conseil meko nareo aza mieno ira fanampiny nareo fa ampiny zalahy le nombre le mpiandry de lasa miandry nareo aza mieno an'iny mba rija rasolon-drehibe ohatra ho tsarainy ianao am'izay mba tadidinao hoe mbola ho tsarainy ianao bon za moa nisy namako commentaire zay tamin'ny izy nanao spectacle fa manina moa rehefa devant président tsy mba iraina aminazy niry ino zaro de za eno tokoa moa fa manina tsy mba iraina devant ny président hoe mbola tsaraina koa ianao président fa vola makarena sineo tsy miasa sy politique tsy miasa any ambony any tsy alainy zalahy tsony iny amin'ny fety manaraka raha miran'izany alléluia zay zany résumé zany maintenant changer ny mentalité zany zay zany fanovahina n'io saina io Romain 12 raha tsy azonareo processus anankiray ataterana amin'ny Romain 12 zany ovainy ny fomba fisainanao tsy afaka miova ny fomba fisaina koa tant que tsy manana information vaovao araka ny teneniko hoe inona moa fantatry gasy amin'ny politika raha tsy aferan'ny andraso fataditiko izy iny aferan'ny sy tendry sy hery vaovao sy raha valimanana sy andry TGV tsisy politika fantatry gasy donc tsisy information zareo certaine manana internet mba afaka mijery Poutine sy Zelensky donc mba afaka malalana atao hoe géopolitique fa baiboly koa nge manana fitondrany politika zay mahatonga ny anarantsika ny anaranao ianja zo nareo rehetrarehetra io zao teo zao fa misy anakray torana tsy mena totondry enao mahita païen manao enao mahita en fait sady soldat enao sady ministre sady président Jesosy ny teny zay tafavoaka aminareo mahery aminareo izy meko seza fiandrianana igouverner divile moa izy iny tsy président fiatsonana oh là là bon tsy fantako moa zany raha meno Jesosy aiza za ty anjaka fa raha za meno io Tananarivo io boribory fahatany fahafiry moa izy io fahadimy zany mbola tsy ampy satria folo le izy ampina ivato zany de aiza koa zany alaiko raha proposen'Andriamanitra ataoko mamay mihitsy reo mpitondra reo oui surtout io le hitanareo le tsara lalàna io consulat io nampijaliana mihitsy tamin'ny vizanaka ty fa ataontsika hoe na voavonjy izy les consuls ta à l'époque zany de ambassadeur de France ataontsika voavonjy izy fa somary adalaiko keliko izy dany anao makany amin'ny assurance aro sa tsy tianao ve merina an'izany zo baiboly ange miteny an'izao hoe tsy fantatrinareo fa ny chrétien ny tsara c'est l'église ny tsara ny zao tontolo zao mbola chrétien mbola hitsara ny anjely ange mbola ho tsarainy aya ataoko mamay reo miomany ianao raha hoity faly ana hitanareo fa za tsy faly mahitanao momony zany amoinko ianao lasa rahalako amin'ny tompo na zany mbola adalaiko kely ihany ka aiza le ronono 4 litre aloha
za tsy le avy any amin'ny vert pâturage aloha fa za mila lenticôlo izy amin'io fa ny andanitra ka l'entreprise koa nefa navela koa re tsirabe ndana lay voariko oeto tietana TGV ndray takiko afisy milay be ianareo le ohatran'zareo président maire préfet sy ny tany maka sary de mba lay sara aloha atao hoe 16K mihitsy le photo s'il vous plaît adalaiko kely na de voavonjy zareo adalaiko kely alohan'itra paradis aloha de anaovy portrait kely ohatran'izao de ndraso indray misolo costard de ohatrinona l'izy monsieur le président bon miteny chiffre izy mody adinina anazy kely le 613 lois fa ngaty mbola misy FMG ariary oui adalaina ohatran'zany raha voavonjy fa raha tsy voavonjy alléluia bon zay bo vazivazy ihany zany fa tena izy ihany na de mivazivazy itsika zanak'Andriamanitra mbola hitsara zao tontolo zao eny hatramin'ny anjely iaraka maka tenin'Andriamanitra atsika alohany hanomboana anazy nareo ny atokantrano any mitsangana nareo ny atokantrano any mamaky an'ity de miaraka mamaky atsika de vakio comme il le faut le izy vakio ty teny ty avec conviction avec fermeté avec foi izy ty no vaiko izy ty ty psaume ty zany tsy nataoko en tant que mpamaky ianao fa en tant que ianao mihitsy ao anatin'le tantara psaume 91 miaraka mamaky isika 3, 2, 1 celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose du Très-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car celui qui me délivre du filet du oiseleur, de la peste et de ses ravages, il me couvrira de ses plumes. Et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier, voilà, je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni les flèches qui volent du jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à mes côtés et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. De mes yeux seulement, je regarderai et je verrai la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente, car il ordonnera à ses anges de me garder dans toutes mes voies. Ils te porteront sur des peurs que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion. Tu m'affliges avec conviction. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai. Puisqu'il connaît mon nom, il m'invoquera. Et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasirai du long du jour et je lui ferai voir mon statut. Alléluia. Avis. Ils ont dit Alléluia ambadika. Viens. Qui a dit Alléluia ma fille ambadika? Viens. Allez, répète fort. Alléluia. Fort. Alléluia. Voilà. Alléluia. Hey, vas-y, Mazay. Reny avenir an'igi fiangonana. Rehefa tonga ny andro zay mipetra amin'izay nareo. Rehefa tonga ny andro efa lasa dadabe Ralph amin'izany le ankizy ndray Shaya! Alléluia.
nareo rehefa mamaky teny ohatran'ireny vakio tena vakio amin'ny fo le izy dia lasa tonga nofo le tendy mba ho tanteraka antsika ty Job 11 ty ozy ny tenin'Andriamanitra pour toi zany dirige ton cœur vers Dieu et tends vers lui tes mains éloigne-toi de l'iniquité et ne laisse pas habiter l'injustice sur ta tente. Alors tu lèveras ton front sans tache. Tu seras ferme et sans crainte. Eto zany tenin'Andriamanitra hoe hitsangana ianao. Ianao le abattu comme saina hitsangana ianao. Verset 16. Tu oublieras tes souffrances. Ho adininao io satria maninona? Lasa vaovao le fiainana. Lasa ny taloha fiainam-baovao. Wadino you. Tu t'en souviendras comme des eaux écoulées. Verset 17. Tes jours auront plus d'éclat que le soleil à son midi. Waouh! Tes ténèbres seront comme la lumière du matin. Zay zavatra aizaizanao aminao wazava. Wazava io. Souffrance-nao wadino. Tu seras pleine de confiance. Alléluia. Matokony tenanao ianao rehefa andeha agosy na de arivo mandeha ary. D'ailleurs nivakintsika teo le izy. Na 4 000, 10 000 mitombo eo anilako. Fa za mijery tsy voana io. À ma droite, za mijery tsy voana io. Satria manina manana confiance. Et ton attente ne sera plus vaine. Alléluia. Tu regarderas autour de toi et tu reposeras en sûreté. Zany rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Hainao mivoy patience io. Ianao tsy maimaika. Ianao ohatran'ny crocodile ianao miandry proie anankiray. Sokafanao le vava, miditra le moka, akapinao le proie. Alléluia. Mbola miresaka fo ihany ity zavatra ty. Satria efa nalala zany tsika zay zany le influence ny tenin'Andriamanitra amin'ny lama zany. De miovy io amio. De rehefa avy eo amizay on va comprendre une chose zany rehefa miditra le tenin'Andriamanitra dans mon âme zany, ao anaty foko zany, le fo resahany io zany âme zany. Psaume 6:4. Reviens, l'Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde. Délivre mon âme. Zay le teneniko anareo teo hoe le âme ny tsaraina, le âme ny jugena. Fa le fanan'Andriamanitra tonga, fanamasina tonga mipetraka aminao miverina ny an-danitra amin'Andriamanitra. Dia afaka miteny izy ny toeriny foana atao. Nandritra ny 4 taona atao, toeriny foana. Io amatsika io zany rehefa voateraka zany tsika résumeko kely ny tantaran'ny fiainantsika zany io io zany rehefa teraka zany pour te rafraîchir la mémoire zany inona moa zavatra hitantsika zany zao tontolo zao de isika azadiny mitsy ty zavatra ty le ao anatin'ny âme zany rehefa ianao zany miaraka amin'olona ela zany misy ny atao hoe attachement zany, misy ny atao hoe lien familial ohatra, lien amin'ny finamanana ohatra. De ianao zany vao misara toerana misy zavatra marary ao. Rehefa misy maty misy zavatra marary. Inona mahatonga an'izy iny? Attachement. Fa raha olona ankodaoda ary maty za tsy mitomany. Mampalahelo le izy, mampandinika le mahazo an'le olona, fa za tsy mitomany ohatrany hoe maty fianakaviana. Mazava zay. De isika zao jerevinareo tsara. Zay zao talohan'ny tsy tadidiko tamin'ny taona 4 akora, petraka tamin'ny trano kely zay, studio. Finaritra kely tao. Et puis nitombo moa le fianakaviana, nitombo koa moa zany quelques matériels, mila mifindra.
dia azo trano malalaka fa minoan' zany nareo tsy haiko ianao raha nanao an'zany za aloha nanao zany rehefa androany ifindra amin'de trano malalaka hitanao fa tsy te hiala zany nanao an'zany nareo manao zany ina mahatonga zany attaché amin'ilay endroit ianao mbariko tsara ny bogositeako fa ohatra ministra Andriamanitra teo zao fa niteny hoe maire sy ny tariny ahoana nareo tsy mahatsapa anjanona rehefa feno taona ianao hoe nisy asa ohatra hoe ny Antsirabe na ny Majunga dia ianao mipetraka ao Antananarivo hoe hiala an'iny non seulement efa zatra nipetraka ao anilan'ny ray aman-dreny et puis les quartiers dia iny amma iny le malain-komana iny rehefa nilozan'olo tiana adino hatramin'ny sakafo marary raha ohatra za zao andeha nao vacances any Madagasikara falifaly be fa rehefa tena décidé dia hifindrana io nge misy zavatra mavesatra kely ihany attachement zany iny dia eo ilavana an'le hery zany eo ilavana ny puissance ny esprit eo amin'le olona anankiray eo alalana le volonté an'le olona ambony sa ambanin'ny sentiment sy émotion raha za maheno teny zany quitte ta famille et ta patrie vitako ve miala fianakaviako sa tsy vitako eo zany alalana olona anankiray nahazo hery izy ho tonga soit izy tsy nahazo hery ho tonga Abrahama zany fantatra nahazo hery izy ho tonga satria efa igorzeniny ny zanany dia Andriamanitra ny teny hoe aza vonoina izy ny sasany moa navita nanoratra hira mihitsy andehanao ry zanako vavy sady avec ranomaso io et puis le zanaka vaviko moa miva ohatra tsy nitomany nanao an'izany miva ohatra tsy latsaka ranomaso fa za nampirany lalao nampitseviko anazy andehanao ka mahereza ama mahatonga an'iny attaché-nao dia zay mahatonga an'le izy amin'izay hoe mahazo hery ianao sa tsy mahazo Marc 7:8 vous abandonnez le commandement de Dieu et vous observez la tradition des hommes. Rehefa miresaka tradition des hommes meto zany ao ny fianarana ao ny télé ao ny fomban'ny karazan'ny foko a Madagasikara fomba ny namana fomba ny fianakaviana ohatra hoe fomba n'olombelona zao aza tononona ny vérité fa sao de voadona le fon'olona de marary fomba tsika olombelona nge zany aza tenenina direct le fonon'olona na de fa ho faty an'ny enfer le olona sao de voadona ny fony fomba tsika olombelona nge zany tradition tsika olombelona zany ao fomba fianarana ohatra fomba n'olombelona nge rehefa marary mandeha docteur fomba n'olombelona zany tady fanafody any pharmacie fa za tsy miteny hoe tsy ilaina ny docteur raha misy accident ka tapaka le tibia izy moa ny opération ny genou raha tsy docteur fanjatra tsy fantatritsika nge drogué ny sika chaque fois maka fanafody et puis le fanafody nge tsy manasitrany fa misoulager raha manasitrana le izy manina za maka le fanafody ary mandramaty ary ça veut dire tsy mbola vao mijanona fanafodinao efa miverina le aretina fa Jesosy une fois vao manasitrana izy sitrany ianao
fomban'ny traditionn'olombelona zany. Dia eo amin'izay le âme zany tsy détaché zany amin'ny tradition zany. Psaume 119, mazava be ity: je cours dans les voies de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Inona zavatra mitranga zany ho an'olona anankiray zany mandray tenin'Andriamanitra. Tantarako anareo zavatra mitranga ao anatin'olona anankiray fa tsy hita maso le izy. Mila scanner vao mahita an'izany, scanner spirituel mahita an'izany. Zavatra mitranga zany dans l'âme zany, une fois zany ianao zany efa manaiky influence-ny fanahy, satria fa manana soa anankiroa izy amin'ny alalan'ny teny. Dia ianao zany misafidy zany tenin'Andriamanitra ny arahako. Au fait, io fo io mantsy hitantsika zany raha olon-dehibe anao nandalo fianarana na mampianatra ankizy, limiter ny connaissance, limiter zavatra ampidirana amin'ny ankizy anankiray selon l'âge. Zay mahatonga an'izy hoe tsy nizareo hoe ina moa zany 5e, 6e, BPC, seconde, premier, terminal. Selon les taona zany, selon les mentales zany, ampiakarina les informations, les données zany. Et puis tonga ny amin'ny bac any, efa ampidirina confusion pas possible ianao. Zay vao mena misoazira hoe inona amin'izay matière tianao atao. Oh là là! Ary raha ny safidiko hatramin'izay tsy tia andeha à l'école ary aho. Bon, entre parenthèses, l'école tsara, so dia tsy azonareo zatra ny teny tiako atongavana. École nge tsara. Andriamanitra nge mampianatra, donc misy mpampianatra nge. Fa le école nge arakaraka izy mitantana anazy sy le système mpitondra fanjakana nge mahafinaritra. Fa arakaraka, ohatra ny Madagascar nge franc-maçon. D'ailleurs dans le monde, que ce soit en Inde, en Chine, en Allemagne, en France, franc-maçon daholo. Zareo sataniste daholo ny andraikitra amin'ny gouvernement. Tsara nge le gouvernement fa mba tonga l'izy hoe hitantsika iny hoe za tsy mino le étymologie, le sentiment hoe mons bâtiment. Et après mona pinzolo izy ary le parlement koa. Zareo mpandainga daholo eo ka. Le gouvernement gouverner en mensonge. Iza tsy mahalala an'izany. Et puis moa araka ny fomba ny gasy hoe mandona olo fa ny malagasy tsy mazaka famarinana. Ny malagasy tsy mazaka ny famarinana. Fa mina vazaha mazaka famarinana. En fait, fianakaviako nandeha tany ray aman-dreniko nandeha tany en Chine tany. Dia nanao ina moa zany Skype zany. Dia rehefa avy eo mba niprezentena kely tamin'zareo sinoa tany moa zany fa ny teny tsy maintsy sinoa fa vao nahita anah reo sinoa le fianakavianay tany. Oay zany atavinao gaga le sinoa. Zareo mantsy ohatran'izao ny akamaroany. Eo nahita an'io gaga le fianakavianay. Ahoana tesitra anah hoe oay zany ngezanao. Et puis mitsangana hoe dia nitsangana miodina hoe gaga reo sinoa reo. Le fianakavianay, inona matesitra anah raha resana hoe bekibo ah. Fa ngatsy zay. Fa ny gasy nge fa resana zavatra marina tsy zakan'zareo hony. Hitanareo misy olona anankiray zay. Nanana tamin'izay bon, zao mantsy izy misy volo kely eto mba style kely ohatran'ny rockstar androany. Fa matetika izy ity mantsy razeko hatramin'ny sisiny. Dia nisy olona anankiray zany rehefa nahitana nitory iny, ça me dérange beaucoup le volonao coco rasé. Ohatray. Rastamany fijerinao an'io. Sa sola fiatsoana an'io. Donc ianao nge tsy mazaka ny réalité ny zavatra anankiray eo alohanao fa maninona za zany tokony anao perruque. Inona tsy azakanao ny solako. Ohatray. Tsy azoko mihitsy. Chrétien izy amin'io tsy zaka noho tsy mety aminazy ony le lohako solako. Ah oui. Tokony nanao kiranila sandal tsy nanao mocassin koa za ohatrany tamin'ny androny Jean-Baptiste zany. Hainao zany nahita Jean-Baptiste zany dia ahoana. Ah là là.
ahitany zavatra misy ty kristianisme ty sérieux aona tsy zakanao ny solako ve aory apatsirio ary lizy nikiboko voilà donc zavatra mitranga zany rehefa influencen'ny ten'Andriamanitra olona anankiray tous les données rehetrarehetra azonao tany ampianarana zany limité le izy za moa tsy de neta fianarana loatra fa rehefa terminal maka spécialité olona anankiray de rehefa avy eo tonga am'zany natao hoe maîtrise tsy haiko na doctorat tena ambony ve nareo malala an'zany ataontsika hoe maîtrise zany fa ina ingefa farany iny zay ny donné an'le âme zany maximum hitanareo ohatra ny grave CD ohatra misy CD mazaka raha CD izy mazaka 700 méga DVD izy 4 giga Blu-ray izy 30 giga ohatra ny clé USB am'izao fa misy tera mitombo le capacité zany mitondra le données selon taona zany ampiakarina le niveau ny mathématique ampiakarina le niveau ny to zany et puis tonga amin'olona anankiray hoe intelligent entre parenthèses satria nisy diplôme azonareo intelligent hono zay nazo diplôme mon œil tsy intelligent reny ny fianarana tompoko ny fianarana tsy midéfinir intelligence n'olona anankiray ny fianarana midéfinira hoe manana mémoire ianao ve stockena zavatra omenanao sa tsy manana mémoire de ma part zao 2 fois 2 4 ampy calcul 2 fois 7 iny efa bloqué za tsy manana données atao amin'ny amako atao mitazona table de multiplication za tsy manana an'zany za tsy manana données aza resahako anareo mitazona io histoire rehetrarehetra ny formule ny mena natany ampianarana zay na tonga za hoe mba tsy omena 0 sur 20 de 0,5 sur 20 tsy natao an'le hitazona an'le données fa magaga ndray tamin'iza DJ manana 40 000 titre amin'ny musique ataovy ray fotsiny manque amin'le hira nge fantako io manque ty hira ty hitanareo zany misy zavatra zany asa natokana ho an'olona anankiray de misy asa anankiray tsy natokana ho an'olona anankiray de zay tsy natokana n'iny moa mena 0 sur 20 de non gistre de peuple moral abattu le olona zany vendrana tsy vendrana ianao tompoko tsy vendrana ianao tsy natao anao io fianarana io fa ianao manana talenta hafa number 1 ianao amin'iny talenta iny alevo milatra nilanao nge le olana azo premier foana amin'le talenta nanaranao tsy mila mathématique physique fa tsy mavoanao io donc ça nous démontre quoi zany par nature zany olona anankiray tsy mety forgena en tant que robot fa misy sasany zay par nature mety forgena izy ho lasa robot tsy mahay mandinika tsony izy fa fomba fisainan'ny fanjakana nampitaininy zareo amin'ny alalan'ny école de voilà manipuler 100% ianao 2 plus 2 4 de jerevinareo am'izay zavatra mitranga plus ianao niakatra ny taona plus ianao amerdena raha 2 plus 2 égale 4 moins 2 fois moins 2 égale 4 ako plus amerdena ny lohanao plus mena zavatra tsy logika ianao plus lehibe ianao ampidirina natao hoe philosophie anikatra ratsatananao tsy hainao tsony manisan'le izy plus tard tsy hainao tsony manisan'le izy vokatra ny école zany de ny olona miteny foana hoe ny école ny avenir hita fa zanak'se zenao centre élevage de gorille ahoana idila teny fonao plus que ny diplôme anananao azavao ana le izy satria isika considéré ohatra ny frigo ohatra raha zay tianao clé USB mana capacité en giga zay nge ty anatoko ty resako teknika anankiray nareo anaty Bible zany
principe anankiray plutôt ianonareo tsara ty. Il faut aimer la vérité, il faut avoir l'amour de la vérité vao tsy piéger amin'ny baiboly. Jesosy ange rehefa miteny ange piège daholo izy ny tena mariny. Jesosy rehefa miteny zany nataony exprès. Ina moa exprès miteny gasy. Nataony Jesosy fananina ange tsy ho azon'olona zatra resahany. Nataony Jesosy fananina ange andratra ny fon'olona. Ary tsy Jesosy ihany zany raha ancienne alliance resahana. Andriamanitra ange miteny ange tena manimba fo e. Satria rehefa nenjera zany tsika olombelona, inonareo tsara ty, principe anankiray biblika ty. Rehefa nenjera zany tsika olombelona zany, zavatra tsara antsoina ratsy, zavatra ratsy antsoina tsara. Rehefa nenjera Adama sy Eva. Donc namono ralàna ange zavatra tsara am'le anankiray e. Oui, tsara taminy namono any Abel maty. Tsara tamin'ny Caïn le izy. Fa raha dinihana alohan'ny zareo nenjera Adama sy Eva tsy nahalala natao hoe notion de meurtre zany, mamono biby ohatra, tsy fantatry zareo zany. D'ailleurs maty tsy fantatry zareo. Donc ny tsara zany lasa ratsy, ary ny ratsy lasa tsara. Dia isika amin'izay rehefa teraka nandova le amin'ny ohatran'izany. Dia jerevo amin'izay. Jesosy miteny direct. Jesosy miteny vérité. Io misy principe zany raha ohatra ka olona anankiray zany zatra mihaino zavatra tsara ratsy. Tout de suite fanjakana mandray zavatra anankiray vérité. Resany vérité aloha ianao sous forme de vérité. Ohatra meko exemple. Hitanao zao rehefa manao débat reny, rehefa manao propagande. Resany raha zato zavatra resan'ny candidat anankiray. Zato io eo amin'ny 4 na 5 eo tena vérité iny. Ary tena manimba ny fon'ny vahoaka le izy. Ohatra. Le mpitondra am'izao nge tsisy lavana anazy fa mihinana volam-bahoaka e. Taitra ny olona. Aratsilo le adversaire zany. De miresaka indray izy. Raha za tonga eo amin'ny fitondrana, amboariko ny lalana. Remarquenareo zay? Ampidiniko ny kilony vary. Ampidiniko ny ina moa zany ina moa le matière premier zany e, siramamy, menaka. De zavatra mikapte olona anankiray zany zavatra tsara zay. Miteny vérité izy hoe au fait tamin'ny andron'ny Ratsiraka, tamin'ny andron'ny Zafy Albert, tamin'ny andron'ny Marc Ravalo, tamin'ny andron'ny Hery Vaovao. Au fait utiliser-ny TGV mantsy le zavatra nataony zareo en tant que tsy mahavita azy. Za zao izy efa nandeha tany nandritra an'izany tany Dubai tany. Efa nijery ino entreprise amin'ny teny gasy, za ty tsy dia mahay teny gasy. Efa nijery orinasa, ty le boky le programme. Dia karatsiny le candidat le président taloha. Remarquenareo ve zany? Dia ny vahoaka, ouais, donc misy part de vérité ao. Tsy namelona izy fa kolokolo fotsiny zala teo aloha. Fa ny anazy koa tsy fantany zay koa ny anazy. Fa iny tsy teneniny iny. Fa le donc miteny zavatra tsara izy sady miteny vérité izy. Fa isika causentsika nenjera, on ne peut pas capter ni comprendre natao hoe famarinana. Enao miteny hoe mahazo, fa en réalité enao tsy mahazo.
raha miteny vérité zany candidat anankiray zany taitra ianao fa ny réalité anao tsy afaka mikapte an'iny vérité iny zay natao hoe principe anankiray de inona zany ataontsika hoe amin'ny échelle de 10 zany vérité resahany zany échelle de 10 1 2 3 5 10 fa en réalité amin'ny zatra resahany iny ianao mahazo juste eo amin'ny niveauan'ny 5 fa le 10 100% ny vérité resahany tsy azonao io fa ianao mieritreritra mahazo fa tsy azonao io Jesosy dia zanak'Andriamanitra azonao zany tsy azonao zany raha tena zavaina aminao tsy azonao zany raha tsy efa tena hoe efa miova le être-anao zany raha tsy efa manomboka reconstituer ny être-anao l'intérieur zay vao ianao afaka amin'ny en diapason amin'ny vérité véritable donc le mpitondra fanjakana zany le candidat plutôt zany mitenin'izy hoe le fanjakana zonge mpamita bahoaka marina mihitsy zany ka tena zay mihitsy aleo tsika fidy an'ity nefa ianao tsy mahazo ny tena marina donc Jésus azonareo ve izy donc Jésus zany rehefa tonga zany paf tonga de vérité za le zanak'Andriamanitra tsisy nanaiky an'io na de hatramin'ny disciple na de hatramin'ny disciple aza tsisy nanaiky fa zareo mieritreritra nahazo raha sika exemple Pierre iza zao ozy Jesosy zao ianao le mpaminany de zao ary aminareo iza ianao le zanak'Andriamanitra velona c'est ni le sang ni la chair ozy izy miteny an'izany fa fananany raiko avy any an-danitra ny révélé an'izany donc mila révélation n'Andriamanitra zany le vérité vo azo satria mantsy prouver le izy vao nivadika tary zareo fa nindroana devoly le nalala hoe enao ihany ny zanak'Andriamanitra izy rery ihany nafantatra l'époque niny aparany Jean-Baptiste Pierre ihany fa nivadika fitary raha ohatra ka fantatry Pierre le izy manina nindroana devoly ary le izy ohatra ny maly zao zay zao nijery zavatra anankiray zao série any meva zay mantsy samy manana série rehefa mba mijery de tsy haiko inona m'intéressena azy amin'ny franc-maçon en fait zareo zany mitady sagesse ancien zany karoka ny karoka à la fin du compte efa firy olona maty tatata à la fin du compte inona le tena sagesse tena voizin'ny franc-maçon zany hita le ino ozy nareo baiboly fa mody faty zareo azo an'le pouvoir de rehefa avy eo ty bible ty ve c'est ça veut me détenir mystère ah oui mon ami laleo de nitenen'le olona am'zany ozy andraso mba poseko am'lady zany question zany satria Abraham natao hoe père de la foi oui poseko aminareo zany nareo tokantrano raha ohatra ka nahita an'Andriamanitra sy niresaka tamin'Andriamanitra izy inona ma père de la foi anazy ary ozy le mpampianatra de za tsy anome voavalinao zany fanontaniana zany inona marina manana la foi ny Abraham raha efa hitany n'Andriamanitra tsy teneniko anareo moa inona ny valany inona ry lana finoana raha zay fa mahita ny Jesosy voilà ohatran'izany zany de Jesosy zany tout de suite zany rehefa miresaka izy au niveau ny vérité resahany aty au niveau ny m'exposer zany au fait Jesosy zany motivé zay lehibe izy mandeha mitory-teny satria au fait izy ange mitory ny tenany ihany zay lehibe ngy izy donc Jesosy zany vérité noentiny zany famarinana aty amin'ny niveau bien sûr tsy zakan'ny fariseo na disciple tsisy na zakan'io zareo et puis izy en tant que manao propagande zany izy amin'ny fanjakana zany Satan eo izy zao tontolo zao de nalentiny aty hoe amono anareo hoe azonareo le izy fa à cause le chute de l'homme sy nature ny chute zany l'homme ne peut pas comprendre la vérité. Le diable aux is père de mensonges. Le diable aux is il rôde pour vous égorger. Fa tsy azo le izy.
manontany olona anankiray ingenao hoe ianao te ho any enfer. Za tsy te ho any. Maninona ary zavatra ataonao ary mitondra ho any anao en enfer raha tsy te ho any enfer. Hitanao tsy azon'le olona le izy. Anontany olona anankiray. Ianao ve mpandeha l'église? Eny tompoko. Fantatrao ve le verset zay minoano asa ataoko? Maninona ianao tsy manao asan'Andriamanitra ary? Hitanao tsy azonao le teny vakinao fa ianao mieritreritra mahazo an'le izy. De ohatran'izany ianao rehefa mijery politique, tu penses que tu comprends, fa en réalité ianao manipulé. Raha solombavan'ny vahoaka, mamitaka vahoaka, imagine le président ry ambony ry. Oh gradé ny solombavam-bahoaka. Raha rosy reny. De za j'aime pas indrasta ny solony vavako. Il faut kana mila fidirana produit amina l'Express izy iny manala hao aloha. Raha zena. Ahoana solom-bavako iny. Alléluia. De imagineo zany le premier ministre, le président amin'ny resaka solony vavaniza. Président à l'échelle mondiale, internationale. Fa le député au niveau boribory fatany zao. Fa raha iny zany efa mamitaka. Imagineo ry lohany ry. De enao mieno ny propagande zareo hoe tu penses que tena azonao ve zareo miteny ve? Mila profondeur de l'homme nge mahazo an'izany. Mila halaliny fon'olona nge mahazo an'izany. Mila halaliny teny nge vao micomprendre hoe au fait zao io e. Je sais pas. Tamin'ny Covid. Nisy faux prophétesse anankiray tany à Madagascar tany. Nisy ihany nanohatra taty amiko hoe ahoana iny faminaniny Ralph Zez. Za tsy mino faminaniny ohatran'ny reny hoa. Mbola tsy tonga tany à Madagascar ihany vaccin Pfizer à la fin du compte. Aiza le Covid tchèque organique, je ne sais pas quoi. Fa maninona ny sasany mila mahita ary na sasany aza mbola tsy tonga saina azy hoe nandainga reny. Orangety efa mpivavaka miditra l'église mbola voafitaka. Donc le alalin'ny teny nge tsy mipetraka e, alalin'ny fon'olona nge tsy mipetraka e, alalin'ny tany nge tsy mipetraka e. Et n'y pense même pas ianao hoe comprendre ny alalin'ny lanitra sy ny alalin'ny fon'Andriamanitra satria manina raha tsy azonao eto ambony tany. Comment tu vas comprendre quelque chose céleste? Azonareo le izy. Donc io principe io nge zala mipainty ohatran'izao miteny zavatra anankiray e, fa en réalité au niveau 5% nini ny azonao. Qui fait la Bible, logos, ça tue ny Bible. Mamaky tenin'Andriamanitra ianao fa ho faty. Azonao nga io? Fa le fanahy tonga aminao mampafantatra an'le teny vao azonao le izy. La lettre tue zany. Donc Jesosy zany rehefa miteny zany vérité izy. Fa en réalité tsika tsisy mahazo. Rehefa m'exposer partie adversaire izy, le diable, tsisy mahazo. À moins que efa amboarina io amy io amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zay ny aminao sy ny fonao manomboka mialigny araka ny tenin'Andriamanitra sy ny sitrapon'Andriamanitra sy ny teny zay tiany ho ambara ho azonao. Tant que tu régénéré io amy io zay minoanao asa ataoko ary mbola anao asa lehibe no zaho izy. Aiza ny asa tananao tompoko amin'ny œuvre an'Andriamanitra. Hitanao fa tsy azonao le teny. Tsy azonao le teny. Fa ianao mieritreritra mahazo an'le teny. Na zareo ato io tsy mahazo anao tena marina. Zareo mieritreritra mahazo anao tsy mahazo anareo. Mystère.
donc tenin'Andriamanitra tonga zany a stockeko anaty foko rehefa avy eo am'izay a le donnéako am'izay mantsy i se dilaté am'izay le diplômako maîtrise mantsy misy information hafa vonoko le fomban'ny tradition des hommes une fois fomba ny lanitra m'installer ato amiko manomboka azoko le izy au fait isokatra mantsy ny amako zany bon cœur moa firesaka bible anazy fa âme le izy il s'est dilaté ny cœurako oh là là i comprendre zavatra anankiray tsy mbola azony mihitsy izy hatramin'izay hoe 2 plus 2 égale 4 non 2 plus 2 égale 2500 manaiky izy am'izay ça veut dire les connaissances azoko tsy mbola niakatra amin'ny foziny baiboly ary tsy mbola hitany maso ary tsy mbola fareny sofina les sagesse les justice donc ny cœurako zany isokatra ny intelligence koa i-augmenter zany ny façon de faire ko sy ny attitude koa de iny alalàna ny altitude tamin'ny dimanche iny le fombako fiainana zany le fomba fiainako za zao vao mijerolako am'sa tonga de fantako hoe ho lasy ty olony ty indray midaboka ry io fantatra am'le fomba zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra miteny tu élargis mon cœur remarquez tsara misy zavatra intéressant eo je cours izy dans la voie de tes commandements de manina am'izay ho élargin'Andriamanitra ny fonao alléluia là am'izay a tanteraka aminao ny atao hoe niveau parle à un niveau Andriamanitra miteny azonao 100% io zatra tenenina na de mbola misy certaines mystères tsy azonao fa le sitrapolo azonao tsy miafina nareo zao antaniko fanontaniana ahoana ka nareo raha fantatry nareo ny taona iainanareo tambony tany eto satria Andriamanitra miteny misy zatra feniko amin'ny mpaminaniko angaozy izy ao ny tanareo maheno an'izany ange maheno zany tantara zany ange ay le mpaminana ohatran'izao ny tenen'Andriamanitra hoe 15 ans sisa ny iainanao fa rehefa tonga aminao le izy raha révélen'Andriamanitra anao firy taona ny androm-piainanao eto il faut être un peu dur matanjaka mizaka an'izany a te ho lasa ianao sa tsy te ho lasa te handeha moa zany ianao nga manana choix donc io le dilaten'Andriamanitra io zany Andriamanitra zany tsy afaka miditra amin'ny fon'olona tery tsy afaka izy Andriamanitra tsy afaka miditra amin'ny fon'olona anankiray tsy manaraka ny sitrapony misy confrontation foana ao misy ady foana ary mariana fanahy masina tsy miforcer anao à moins que fa cas exceptionnel ohatran' ny Ninive Jonas forceny anao miditra anaty tranony anatin'ny kibon'ny trondro fa dans le cas contraire Andriamanitra tsy miforcer dia ahoana zany le cohabitation zany possible avelao ny tenin'Andriamanitra manjaka ato fa tsy tenin'ny namanao na tenin'ny fianakavianao na tenin'ny télé de ho hitanao nge io aretina aminao raha tsy misavy satria manino miprospérer le âme zany raha manomboka salama zany ny vata koa manomboka salama fa raha le âmako marary efehan'le zavatra avaty anaty zany hita ivelany au fait zay moa tsy azon'olona spectateur eto amin'ny say zany ivelany zareo fa azony zareo ty teny ty sérieux nareo nge mitombe dans le piège na de hoana
biblika zany ity be da be izy zavatra tsy azonareo fa nareo mieritreritra mahazo tena azonareo zao nareo spectateur ato amin'ny say rehefa za miteny hoe au fait katolika manompo sampy de le za entre aminareo zany manaratsy an'le finoany hafa zay ny tena voasoratra amin'ny notenareo fa tout ce qui est de la vérité tsy azonareo io à l'échelle de combien zahoanareo nio avec tous les miracles pas possible ataony Jesosy za ve tsy ino ve zanak'Andriamanitra io na dia amin'ny baiboly ange miteny an'izao hoe matsan'i Israël zany le fahagagana hitanareo iny les miracles tout ce que vous avez vu Andriamanitra tsy tia ny ho azo ny fonareo le zavatra nivoaka tany amin'ny désert. Dieu n'a pas ouvert votre cœur aux Moïse tamzaro. Donc nareo nahita orangati. Comment c'est possible? Andro alina misy lelanafo. Tsisy manampy gasoil alo. Et puis, à toi, misy nuée. Comment ça se fait? Zati, mety natao koza mety nandady a. Mety tsy tia faladindra le kiraro fa natao amin'ny genou. Seigneur, Seigneur, mety zay ngamba natao. Comment ça se fait? Ranomasina ny saraka. Je comprends pas hoe miracle an'Andriamanitra hoe Dieu est là. Donc nan miracle hita nge tsy azo io raha tsy sokafany. Tamkan disciple nge tsangana ny maso zao faran zaro niresaka entre zaro fa iza ihany ty olony ty disciple nge tena zany jerevonareo amizay tsy njato amberivo Jesosy niteny hoe za le mofo velona avy any an-danitra, za le zanak'Andriamanitra unique, za le Messie, za le vonoina ry fa il n'a rien pigé né. Donc les tenenge raha resada raha vérité tsy azo fa raha ohatra ka mensonge fanjakana mahazo anjany zay mahatonga zareo gouvernement raha ohatra ka tsy azonao izy hoe bon misy ny teny meva ny teny hoe miteny vazaha izy donc mo ataontsika teny gasy gouvernementa manta daholo zalahy io ianao fa nita raha valimanana ka mba masaka ianao ny TGV masaka izy mahikely iny gouvernementa parlementa manta za tsy tiako mihinana zavatra manta fa mba matotora angaty e. Wadray. Anglisy koa ve? De ny fanjakana nge mayan'izy zay mahatonga télé monopoliser zareo am'izay nareo mijery Hollywood, am'izay nareo mijery propagande ny zareo ohatra ny nataony iza moa zany iza moa le malaza be ty Hitler monopolisena ny télé any ka nokatra fiangonana satria say nokatra fiangonana contre fanjakana ianao sa tsy contre fanjakana raha mandainga ianao contre ny système hoentinao ny say wadray fangaizy ty misy hoe contre na tsy contre zany œuvrenao inona mivoaka eo araka an'Andriamanitra sa tsy araka an'Andriamanitra rehefa tsy araka an'Andriamanitra exposé na ny lainga hoe mpandainga io araka zay zavatra zay isika manana nature déçue. Donc plus le mensonge est grand, plus on le croit. Plus mandainga olona anankiray, plus inona le izy. Plus olona anankiray miteny vérité, plus izy atsangana ho lasa fahavalo. C'est ça en réalité, c'est ça la vérité. Nisy tromba nisorona zao tany Antananarivo. Tsy haiko fatifatana kalan'oro firy tany. Et puis nandeha tany amin'ny vahon'ny olo ka tany. Inona tsy mety mahafaka an'io tromba io? Ka ianao mihinana kisoa. Depuis quand les tromba mihinana kisoa? Depuis quand zavavrano mihinana bon zavavrano mety mihinana kisoa nao fa tsy mahazo mihinana trondro sy crevette. Fa kalan'ora nge tsy mahazo mihinana tromba e. Donc no tsy finanako tromba nge tokony tsy finanako kisoa nge tokony miala ho azy izy fady ny tompoko kisoa.
ho ana vendrambendrana ty nge simple kely ny conclusion raha samby fadiky soa ihany tsy nareo samby naroa ihany ve ao parlemanta ody sa gouvernemanta lalalala zareo samby manta ny foroako tompoka mura fa tsy manta alléluia azonareo le izy c'est ça io resaka vérité io donc mon âme zany tsy miconcevoir natao hoe famarinana de mamoaka zareo inona ny antony guerre en Ukraine de isika mino fa monsieur Poutine le monsieur terroriste suran'izany ve ianao de monsieur le Zelensky inona le gentil diable teny américaine tatatata anaty baiboly misy politique hafa mila miditra lala ianao vao mahazo anjany mila miditra lala zay zany io cœur io vao afaka en diapason afaka micomprendre natao hoe famarinana élargissen'Andriamanitra le izy de rehefa miteny ny tompo ho azonao le izy rehefa miteny ny tenin'Andriamanitra aza manahy ianao fa zao de manaraka an'iny ianao zay voalohany le teny tsy m'influencer anao 100% fa au moins de tsisy zavatra ve inonao ve nataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao tantarako anareo tamin'izay vao kitian'Andriamanitra voalohany za zany rehefa nikitian'Andriamanitra zany za tsy nalala an'izany hoe miparler en langue zany ozy le pasteur ndany ianao ry amin'ny sisiny ary de nakan'olona anankiroa zay accompagné io izy mivavaka manala devolona ampidiriny izy izy de za fa nagagana zany et puis jereko zareo mibodabody io de ozy le olona raha pri ianao koa le manahirana ny zatra le puis masony mari jereko zareo fa tonga de baba parler en langue za tsy malala za hivavaka inona teniniko parle en langue ozy izy tsy fatako et puis nisy fanahy nakan'le izy imagine tamin'izany zany teny hoe tonga indray le devoly et puis naka contrôle ny vavako de ny parler en langue nanontaniana après quelques jours niteneniko an'le olona fa manina chaque fois za mivavaka mibodaboda tsy fatako fa tonga indray le devoly tsy fahalalana donc le miparler en langue eny tsy ninfluencer foko fa rehefa namaky tenin'Andriamanitra nazavain'le olona hoe 1 Corinthiens 14 tir alpha zao hay donc zay zany nazo an'iny de noentina tamin'ny Marc 16 moa iny hoe zay miteny reto ny famantarana an'izay miny teny amin'ny teny tsy fantatra sy androka démonie amin'ny anareo hay ve le anankiray nge niseho hoe ninoko teny amin'ny teny tsy fantatra tsisy nampianatra de ozy raha miteny amin'ny teny tsy fantatra zany ça veut dire mandroka démonie amin'ny anarany koa zany zange tout de suite nino hoe tout de suite nge tsisy doute tsony tato amiko hoe or devoly amivoanareo na moka annonce mihitsy ato amin'ny internet hoe panneau délivrance quel que soit inona niveau ny diable aminareo antsoa tellement ninoko hoe za mavita mandroka devoly satria maninona za tsy mbola nandroka ny anazy tsy afako fa le nahita hoe teny amin'ny teny tsy fantatra na ianao zany tsy niexpérimentena le izy manodidina anao nahita fahagagana avenao donc tokony fototra amin'iny nge ny finoanao qui fait rehefa tena mino an'iny ianao le reste nge miditra ho azy io zay nge tsy nino hoe parler en langue zany avy amin'Andriamanitra fa jusqu'à ce que le olona nanontany hoe ahoana moa etanao am'izao ozy izy satria za chaque fois mahita le responsable de l'église zany fa manina za miteniteny zatra teny tsy fantako fa ahoana ozy izy misy zatra miakatra aviato de mandray contrôle ny vavako io de miteny za zany tsy resy lahatra na de namoana 1 Corinthiens 14 de voly fahalalako an'io de zao nataony ahoana ny anatinao am'izao
ianao miteny hoe misy devoly taloha sy amin'izao ohatra ary zao falifaly be zao ampe zao ay tohizo zesa tohizo aza vaky lotsony jusqu'à tsika miteny zao ahoana tsy noko tenin'Andriamanitra rehefa avy eo raha zany délivreny tamin'ny geja mahazo anahy ahoana tsy noko Andriamanitra nariny lanitra sy ny tany ahoana tsy noko za zao tsy mila dokotera fa amin'ny anaran'i Jesosy ady sitrana ahoana tsy noko an'izany za nge fa nandalo zavatra anankiray tsy afaka olombelona le tsisy mahafaka ny geja nahazo anahy tamin'ny fanompony tsampy ane fa cause ny tenin'Andriamanitra sy ny fahagagana sy ny heriny nasehoana le reste Seigneur parle ton serviteur t'écoute donc ianao sahiteny hoe tsisy zavatra nitranga mihitsy amin'ny fiainanao na indray mandeha une fois vao nitranga iny fikiro iny finoana iny le reste ny tenin'Andriamanitra tonga avy any io tsisy refoleny amin'ny manao tsony à moins que ianao manohatra an'le izy inona noeran'le izy soit mal compréhension soit ny long comprendre soit le olona mitapy le olona au fait mbola hoentiko aminareo manaraka ahoana critèran'olona mitapy ao anaty Bible kifehy rehefa hitanao le izy aza minamana amin'le izy mbola hoentiko aminareo zany kifehy iny le semence tonga iny nge ahafahanao maka fondation amin'ny finoanao ianao nga tantaraina tsondry mbola mivena eny fanontaniana raha Abrahama zany nahita n'Andriamanitra inona le finoana zany satria le finoana ma tsy hita maso oroko za mahita maso oroko za mi-expérimenter l'izy bref mbola tantarafa zany fa zavatra kely nananako iny nge base iny semence rehefa avy eo le reste am'izay sokafako ny foko zay natao hoe sokafo ny fonareo raiso zay teny mivoaka vieto à moins que ianao mitapy fa maninona Paul inona fa maninona Moïse miteny inona fa maninona pasteur tsy inona ndray à moins que mitapy le olona ça veut dire tsy ho dilaté mihitsy le fon'le olona na dia nahita miracle izy na nahita fanasitranana izy tsy sokatra io fo io satria maninona sy fanasitranana fotsiny de ampy ve ianao tsy andeha tantara le fanasitranana azonao tantarao fanasitranana sokafo ny vavanao dia ho hitanao hiteny zavatra hafa akoatra ny témoignage ianao satria maninona raha hitantara au fait zany ny sitranin'i Jesosy tsy maintsy hiteny ianao za le mpanasitrana amin'ny verset ohatran'izao miteny an'izany mandeha le fotoana tsy maintsy aka verset hafa ianao hiapuena le témoignage anao mandeha le fotoana lasa mpitory ihany ianao ka lasa témoin vivant ianao za zao ny expérimenté fa tsy tantaraina zany ny avoaka ny vavanao aty aoriana dia rehefa avy eo midilaté le izy midilaté plus ianao mitémoigner plus ianao mitory an'i Jesosy plus ny don'Andriamanitra hoidina satria maninona Andriamanitra mijery ohatray to tsy mitsahatra miteniteny anary olona ambany reo izy fa pitso misika indray mandeha amin'ny anjely ampio zao fa tsy ampy anazy io plus ianao miteny an'Andriamanitra plus fonao idilaté plus hiditra amin'ny verset hafa io raha fanasitranana ny témoignenao hitory fahagagana ianao plus tard raha mitory fahagagana ianao hitory fitiavana ianao raha hitory fitiavana ianao hitory herin'Andriamanitra ianao ny afaranao dia ho afaka dia ho azonao ny état misy anao sy position misy anao hoe ho fety fanjakany lanitra ty fety mpanjaka ny antsonanahy ho azonao le izy fa io nga tout de suite nga commence hoe badabada ohatran'ny théologien anao mivoaka avy any ça commence par semence rehefa avy eo influence iny karakaraina sy na rano tondrahana le semence tenin'Andriamanitra tondrahana amin'ny louange vavaka famakina baiboly rehefa avy eo amin'izay idilaté io foko io tsy mino zay nampianarina na tsony atompoko à partir an'iny za tsy mino an'izany médicament zany manasitrana anahy nareo zany mieritreritra hoe reny américain mpivarotra mpanamboatra arma reny dia zavatra tadiavin'ny zareo ve la paix du monde ve ça plus de guerre
dia ohatran'izany pharmacie manamboatra fanafody izy raha sitraniny ianao izy angazana miliara ntsony fa saingy ilay problème ny stupidité rehefa hoapapany ianao mieritreritra pharmacie anatsara anao ianao mieritreritra docteur anasitrana anao misy témoignage docteur igny eo amin'ny say eo hoe baka plus 20 efa neta fitoriana teto izy zay vao nyteny hoe hoadray zay tokoa raha fa izy nyformena anay tany amin'ny université hoe tandremo raha manasitrana ny marary ianao a tsy voalohany écolaziny zanakanao any ampianarana dia averina ianao dia omena fanafody mandramaty ianao amin'izay manan-karena ny big pharmaceutique fa Jesosy manasitrana anao tsy mila tambiny gratuitement nazo maimaimpona nareo izy manomeza maimaimpona akoatra ny fampianarana tsy omena maimaimpona fikitra amin'ny tenin'Andriamanitra aiza za tsy traka ty lohako ty aiza tsy sokatra ny vavako aiza tsy voaka le fahazavana satria manenina nahazo hery ianao tonga zanak'Andriamanitra inona zany hery zany inge tsy fantako hoe fantako fotsiny za hitsahan'olona ny lohako fantako za klonina mandeha le teny mandeha le teny mandeha le teny mandeha le teny mitraka ny lohako ianao le nomezana ho lasa mpampianatra ianao le tsy miteny mihitsy satria gisitra foana any ampianarana any ho lasa lohany le zay sy azononga avy eto ambonin'ny tany tsy fantatra zareo izy Jesosy alleluia tiako ny tenin'Andriamanitra manova fiainana ny tenin'Andriamanitra ianao le tsy mpiteny mihitsy satria timide rehefa misokatra ny vavanao angila tsofina ny hendrika le grand de ce monde angila tsofina izy ino ny fahazavana rio izy satria mahita anao izy satria ny amin'manao fa midilate mitenin'Andriamanitra les sciences hoentinao tsy science avy amin'ny université fa science de Dieu sagesse hoentinao an'Andriamanitra avy amin'Andriamanitra zay mahatonga an'le izy Ecclésiaste miteny an'ity hoe avec beaucoup de sagesse ozy izy avec beaucoup de sagesse il y a beaucoup de chagrin ianao le ohatrohatran'izao inge tsy sagesse ianao en fait ianao gisitra fitari amin'ny CEP CG fa ianao le manoatra an'izao iny inge omen'Andriamanitra fahendreny satria maniny en fait andehanao asany ianao donc équipeny ianao amin'ny talenta équipeny ianao amin'ny puissance équipeny ianao amin'ny connaissance équipeny ianao amin'ny courage iteny famarinana donc comme ça iny satria ianao raha ohatra an'izao tsy zakanao avec beaucoup de sagesse ka vao may milentika ianao avec beaucoup de science ozy izy ça augmente souffrance dans tous les domaines tellement matanjaka ianao vonoina lapideny ianao milacroix isany lady vadray tellement matanjaka ianao rehefa avy eo tellement dilaté ny cœur anao la mort tu peux agir aty fa la vie miagirany aminareo tellement matanjaka ianao oh mort où est ta victoire alléluia avoingy le verset teo iny l'Ecclésiaste io nga zakan'olona malemy car avec beaucoup de sagesse on a beaucoup de chagrin io nga zakan'olona malemy déjà rety mpitiavanao fa tsy nazakanao ninana goûter sy ny tarana ahoana mena beaucoup de sagesse de beaucoup de chagrin olona matanjaka seul cœur dilaté seul âme restaurée mena an'io satria aizy io donné io influencé atoko io de manino zakako io et celui qui augmente sa science augmente sa douleur ahoana saty fiainany ty fa ampy anao ny douleur azonao fa ho any zanak'Andriamanitra nge tsy ampy io douleur io e Seigneur ampio ny sagesseko augmente ma science dilate mon cœur Seigneur c'est ça
obligé anao augmenter n'Andriamanitra ny puissance-nao mibata an'io. Ianao ve anao fa tsy puissant olona anankiray mahavita misaraka fianakaviana déjà. Sange olona tsy dans l'émotion ni dans l'âme. Satria mahafantatra reny fiainana. Donc près olona anankiray hivarotra ny ananany hividy an'ry terrain ry. Zany efa hery. Et puis nareo traité n'olona adala. Inona manetra nareo raha traité n'olona adala? Fa ngatsy zay promesse de Jésus. Lazainy zao tontolo zao fa ho adala nareo. Bien sûr, on est fou pour Jésus. Alléluia. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Oh là là, mbola introduction zany. Meko raison nareo. Quelques points manimba an'io resaka semence io. Matoa nareo zany mikatsaka fanjakana lanitra foana zany, ça veut dire misy pensée de l'éternité ao. Efa nazavaiko iny hoe ahoana olona anankiray nahazo pensée de l'éternité. Pensée de l'éternité zany le olona zany vao mifo zany mieritreritra foana fanjakana lanitra Andriamanitra Yesoa io taratasy io. Mahazo foana pensée. Tsy fananina io. Ny olona anankiray rehefa nahazo hery izy fantatra amin'ny fombany, misaraka amin'ny namany hatramin'izay izy, misaraka amin'ny fianakaviana izy, mankala an'izao tontolo zao izy, tsy m'intéressé anazy tsony. Zay zany le signe fototra no entiko tamintsika. Bebe anankiray nateraka reniny, misaraka amin'ny zavatra anaty kibon'ny reniny izy. Anaty kibon'ny reniny izy tsy mila blouson. Et puis une fois izy vao miteraka izy, bien sûr manelingelina hoe inona zany ny zavatra mifatopatotra zany kosa ny anarany fa tsy fantany. Manomboka manelingelina anazy hoe inona le blouson fa voilà. Bien sûr, c'est quelque chose de nouveau le izy. De inona am'izay mampiverindalana olona anankiray zany manimba le fanahy sy influence ny fanahy zany rehefa tonga dans l'âme. Omeko quelques points nareo. Oentiko amin'ny verset daholo izy quelques points hoa fa mbola be deabe fa base no entina. Josué 24-23. Ôtez donc les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et tournez votre cœur, tournez votre âme vers l'Éternel, le Dieu d'Israël. Inona zany problème eto zany manompo sampy ny vahoaka, manangan'Andriamanitra izy. Anaty Baiboly miteny rehefa tendakanina loatra ianao de io kibonao io Andriamanitra ao. Donc na de misy zavatra anankiray rehefa tena lasa visy be le izy de lasa Andriamanitra io. Problème teto zany raha zointsika ny tantara zany ôte io faux dieu reo. Be da be ny karazan'izy io to ambony tany. Raha antsika malagasy moa zany fanompona razana. Et puis miteny sasany hoe tsy manompo razana zay fa mba mangataka amin'ny razana. Ka le miadressé amin'ny razana mitsy nge tsy tian'Andriamanitra. Na ianao manompo bonjour amin'ny razambenao zay nge tsy len'Andriamanitra. Ataontsika tsy manompo ary ianao. Fa ianao nge mangata-pitahina. Zany resaka karana sy médium zany nge tsy ilaina. Apetrao amin'Andriamanitra ny fiainanao. Avy alao izy tantana inona ho avy rapitso. Zay nge tsy malala inona ho avy rapitso hoe aparanao hoe lundi. Fa inona zavatra mitsanga rapitso zay nge tsy malala. Io nge manimba voakan'Andriamanitra vao nanomboka ny ala Égypte zareo jusqu'à tonga Jesosy eo Dieu étranger io. De rehefa tonga Jesosy mbola nitohy ihany le tantara jusqu'à 93 ans après Jésus nisoratra Apocalypse mbola io ihany le problème. Ary mino an'izany tamin'ny 93 ans après Jésus-Christ jusqu'à 2024 mbola 2024 mbola io ihany problème.
faux Dieu. Manana andriamanikafa. Ianareo le miteny hoe raha ny anahy aloha dia zao hoe ka ianao Andriamanitra ny tenanao ka ianao iza. Na gauche na droite anao za tsy fantatroko, na vérité za tsy azonoko. Matoa ianao tsy mbola nanao asan'Andriamanitra, ça veut dire ianao nge tsy mbola nino an Jesosy. Et puis ianao hoe ye zay mihitsy ny verset fa tiany zareo atao amin'izay mamerina an'ity teny ity hoe ataovy mpianatro ny firenena rehetra. Ah oui, fa tsy hainao koa hoe ny alika sy ny kisoa azamena. Satria tsy azo io teny io. Inona nomezanareo fampianarana en privé? Sasany mbola fady kisoa. Et puis ahitanao adalany zareo le fady kisoa. Olona matory milomano miaraka amin'ny kisoa inono zareo adiny firy isan'ny lahady. Ohatra tsy azonareo mihitsy ve zavatra ataonareo ty. Nareo miteny inona moa tena mpanaradian'Andriamanitra manaraka lalàna, surtout les dites folo, ohatrany mba fantany iry. Et puis le lalàn'Andriamanitra la loi tsy fihinana le kisoa, le sabata zao. D'accord, za tsy manaja sabata, za mangetotra kisoa mihitsy. Des fois misy parfumé, misy laptiong, misy nietotro à cause ny kisoa. Ro mazavako kisoa. Manao hena kisoa, manao tsaramaso kisoa, manao légume avec kisoa. Et puis nareo mandany fotoana mijery olona anankiray manao grasse matinée à côté any bain de kisoa. Iza ny tena mitapy ary riavako? Iza? Raha tsy hainao sérieux. Dikan'izany nareo tena manaraka lalàn'Andriamanitra, manino nareo mandany fotoana mijery olona anankiray tsy manaraka lalàn'Andriamanitra? Satria sabata zay zao andeha la plage amin'ny sabata. Ary mino an'izany ianao efa kisoa koa no entiny jambon. Et puis nareo mandany ny andro selon lohanareo fa mitapy mandany ny andro mijery olona anankiray mpihinana kisoa. Hainao zany fa ninona alika. Nareo na Madagasikara anao amin'ny fiangonana say antanio nge ndray mandreny koa raha tsy efa ninana kisoa zay bibilava zany fa tsy isa-pira. Des fois nanao brochette iny fa dimy izy ty fa brochette na bibilava ndray mandeha zay. Mafana le brochette matsiro efa mangatsiatsika izy ary to malany izy zany. Izy tika bibilava atao amin'ny congélateur. Ianao fa nasa temps za hoaninako. Ianao ve tsy hoaniko raha tonga eo raha mitapitapy? Na bibilava za hoaninako. Mandany andro zala. Satria tsy fantany izy aza soi-disant hoe iny vérité fa tsy fantany izy aza tsy mazaka an'io zavatra io. Donc manao andriamanikafa le olona any anahy aloha dia zao hoe ale bebola aloha fazahoko anazy izy ianao za tsy manao asan'Andriamanitra. Ianao tsy mpampianatra fiantsonanao, ianao tsy évangéliste, ianao tsy apôtre, ianao tsy pasteur, ianao tsy prophète, ianao tsy docteur. Et puis mivoaka avy any ny évangélisme fazahoko anazy. Zay zany natao hoe sous forme d'idolâtrie. Saola angenanao an'izany mpanjaka voalohany. Teny Andriamanitra hoe aringano daholo biby rehetrarehetra, antitra, ankizy. Aringano daholo. Dino nataony ka le miaramilako nona tsy sakafo. De ninao zany lalanao zany ny fombanao zany ambony no Andriamanitra zany. De zay le izy hoe et tournez votre cœur vers Dieu. Atidio amin'Andriamanitra ny fonao. Meo an'Andriamanitra ny fiainanao. Avelao izy tantana ny fiainanao. Hainio. Deuxième point meko anareo. Exode 14, 11. Il dit à Moïse, n'y avait-il pas des sépulcres en Égypte sans qu'il fût besoin de nous mener mourir au désert? Que nous as-tu fait en nous faisant sortir d'Égypte? Oh rangati, pendant 4 siècles, ils ont kikiki awe vunjo zay. Pendant 4 siècles, ils ont kikiki awe tad pamunj zay.
pendant 4 siècles, génération 4 siècles mikikika hoe andevozan'ny pharaon tsika tonga olona anankiray amin'izay milibéren'ny zareo fa maninona zay inona tia nataonao navoakanay tany Egypte fa iza mitady za te hivoaka ny fanandevozana rehefa avy eo misy mamokana amin'ny fanandevozana ve tsy rehefa avy eo confronté amin'ny difficulté de rehefa avy eo fa inona nataonao namokana tany amin'ny fanandevozako hitanao zavatra tsara tenenina ratsy satria le olona tsy ont capacité de comprendre ce qui est bien vérité sy ratsy mensonge pharaon tiany zareo pharaon imagine président amin'izao fotoana zao Égypte zao tontolo zao donc ianao rehefa tsoana amin'izao tontolo zao zany fiza moa miteny aminao fa anao grâce matinée foana ianao rehefa tsoana amin'ny finiavanao mifidy président anankiray fa fidio Jesosy en tant que mpanjaka fiza miteny anao fa tsy hisedrany zavatra ianao na olana de rehefa avy eo ianao eny menimeny tahak'izay fiainako taloha mba miverenako ianao nge tsy voavonjy donc inona zavatra deuxième point zany raha jerena zany manimba ny resaka présence n'Andriamanitra eo anaty olona anankiray menimenina fanompontsampy menimenina donc tsy hain'Andriamanitra tsonony zany inona ny atao mila vonjy ve ianao sa tsy mila vonjy efa matetika miteny an'izany tamin'izay mbola tsy nanao direct ohatran'izao hoe tompo afao vonjeo atoloko anao ny fiainako omena anazy ny fiainana et puis paf bitra les problèmes satria Andriamanitra rehefa tonga mila vonona ny mahainao aloha jerena ty problème ty tonga tompo fangainao le tsy le fitiavana de rehefa avy eo ay tsy namely ty fiangonana ty de nifindra fiangonana hafa et puis niverina amin'ny fomba fanona izy tetatana mivavaka am'izay tompo vonjeo atoloko anao ny fiaiko niditra koa Jesosy deuxième fois paf nidina le fiaina farany Andriamanitra ke fanana à la fin du compte qu'est-ce que tu veux exactement mila vonjy ianao sa tsy mila vonjy raha natolotra ho anahy le fiainako natolotra ho anahy ny fiainanao inona menomenomanao fa ngatsy zay tiako anaovana anazy tifigny avoingy le verset jerefa tsara ke zareo tsy ampy cimetière anga tany Égypte hoe navoaka ty amin'ny désert zay ho faty rehefa avy eo que nous as-tu fait en nous faisant sortir d'Égypte fantatra zareo eny hoe Moïse namoaka zareo za zavatra ohatran'izany manimba les semences ho antsika atao amin'saina nanana resaka démonologie iny fampianarana privé azonareo tsara ny tiako tenenina aza menimenina ianao zakao io aza menimenina ianao ninona mitranga amin'ny fiainanao ohatra ny nazavako teo hoe rehefa hazo ianao surtout ianao rehefa matanjaka tsy maninona very branche zany tsy maninona very feuille hazo anga menimenina rehefa misy olombelona maka le fruit aminy ny olona matanjaka nge afaka angalarinao ny zavatra aminazy fa hainy mamerina niny ny olona manana don n'Andriamanitra zany ange afaka alainao zavatra rehetra aminy fa izy tsy mitsangana foana hainy mamerina niny ohatra ny hazo hoe latsaka le feuille amin'ty ririnina ty surtout aty andafy ho avy io ete mitondra ho avy io ho avy le vokatra aza menimenina ianao zakao le izy na de fa fo faty aza na mba vadin'ny fahafatesana zakao io donc premier point fanompontsampy adaboya sinon miala fanan'Andriamanitra ato tsisy efe ho tenin'Andriamanitra io aza menimenina hiditra momba resaka
attachement silemy zay. Personne n'agit en secret lorsqu'il désire paraître. Si tu fais ces choses, montre-toi toi-même au monde. Verset 5. Car ses frères non plus ne croyaient pas en lui. Jésus leur dit, mon temps n'est pas encore venu, mais votre temps est toujours prêt. Inona zavatra eto. Déjà ny olona rehefa manana premier point sy deuxième point efa tsy matoky ny tenany. Io verset io, ses frères ne croyaient plus. Et puis aty aoriana mbola misy miteny hoe ay mbola virgine hono Marie. En fait tsy azoko hoe zaza firy nivoaka avy tany mbola vierge Marie, tsy azoko mitsy ake le tantaran'ity affaire ty certaine. Firy rahalahin'i Jesosy de rehefa avy eo mbola virgine Marie. Fa ahoana? Ses frères zany. Donc inona tiako atongavana zany? Ianao minoa don amin'ny rahalahinao. Na rahavavinao na anabavinao na anadanao, je sais pas. Fa io tsy finoana io mitarika fahafatesana koa e. Andriamanitra rehefa anao mitompo rehefa ianao mivavaka aminy, rehefa ianao mangataka, rehefa ianao mitady zavatra amin'Andriamanitra, fomba n'Andriamanitra depuis olombelona ny alefany. Fa Andriamanitra rarabe mandefa anjely zany. Mandeva izy en tant que messager. Fa raha zoina mitantara vitsikely ohatran'ny Marie zao ohatra. Ohatra misy prophète ohatra, Daniel voan'ny anjely. Fa la plupart de temps olombelona foana alefan'Andriamanitra. Nanala vahoakany tao Egypte zany nga nisy anjely sa Moïse. Mazava nge le teny teo hoe qu'est-ce que tu nous as fait izy namoaka ny tany Egypte? Mpaminany, pasteur, évangéliste. Na inoko tenin'Andriamanitra voalohany, olombelona na converti anazy zany. Fa tsy Andriamanitra hoe teny direct comme ça hoe hoe raiso ny zanako. Non, pasteur ka. Qui fait zany zavatra zany manimba semence azonao raha tsy non croyant ianao amin'ny œuvre ny rahalahinao na rahavavinao na anadanao. Problème an'izy io mantsy zao hoe zavatra hita foana zany fa matetika nge ohatrany amin'ny kahako zao ohatra. Fantatra ny fianakaviako hatramin'izay niara-tombo tamin'ny raha lasy anabavy. Et puis pofo ny kiten'Andriamanitra mino an'izany ve zareo za. Et puis lasa mpitory mino an'izany ve zareo. Ça nge c'est leur problème. Tsy mino zareo. Problème an'zareo zany mino zareo. Gloire à Dieu. De zay zany ka mitranga hita foana zany. Eo misy prala na pravavy. Misy anankiray voakitika. Zanga mino an'io fa manino izy ny voakitika. Ary matetika izy io le tena le fopofopy lary le clown nary ny voakitika. Le malemilemy. Le tsy sanapango zay mola izy zo. Le divanjala pango. Ianao le faralamba kelikely iny tonga ry zala le zoko be viany iny. Ianao zany mba miady ampango iny voatosy ianao tsy samitena. Donc ça pose beaucoup de problèmes amin'ny fianakaviana l'izy satria ianao voakitika. Ianao voakitika plus, ianao voantso. Tsy zakan'zareo io. Tsy mino zareo. Rahalahin'i Jesosy tsy nino.
mazagaga anareo amin'izany tantara zany, amin'izany ka zany, raha lahan'i Jesosy tsisy nino anazy d'après tous les miracles nataony, efa taty aoriana zareo zay vao nino, satria manino enonge niaraka nilalao taminay tao Nazareth, niaraka nilalao. Après d'où vient io connaissance-nao io? Taiza ianao nianatra? Tsika samy tamin'ny CESS efa JKM ihany nianatra. Comment ça se fait non mahavita ty zavatra ty? Comment ça se fait misy don bizarre tsy ananako aminao nefa ekeny hafa fa ny rahalahinao sy anabavinao tsy manaiky an'io? Problème ho an'ny zareo io. Ça nous ramène amin'ny la voix de hymne zany yanja. La voix de hymne zany. La voix de hymne zany zo. Voilà. Ela be anao mamaly. Ça nous ramène amin'ny la voix de Caïn zany. Ontsika ato amin'ny say. Tandrembo. Tandrembo. Mamono fanao men'Andriamanitra anao izy. La voix de Caïn. Tsy mila mialina. Numéro 4. 1 Samuel 7, 28. Eliab, son frère aîné, qu'il avait entendu parler, ces hommes fut enflammé de colère contre David. Contre David. Il dit, pourquoi es-tu descendu et à qui as-tu laissé ce peu de brebis dans le désert? Aïe, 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 aïe. Je connais ton orgueil et la malice de ton cœur. C'est pour voir la bataille que tu es descendu. Non, David tsy andeha Jeriad ka andeha hamono Goliath izy. Andeha hamono janony verset io, andeha hamono Goliath natongavany. Nantany renseignement izy hoe ahoana tsara hoe ny récompense zay mahafaty an'olona gladiny be io. Et puis testa zoko be hoe je te connais. Fa maninona ianao tsy lefa peu de brebis indray any amin'ny désert mbola nielanao. Namanao tompoko manao an'izany. Fianakavianao manao an'izany. Le asa kelinao mba hivelomana io ve dia avelanao dia andeha nompo an'Andriamanitra ianao. Le asa kelinao io ve fa tsy migagné ohatrinona. Ahoana, ça te parle, ça te dit quelque chose zany amin'ny fianakavianao. Et puis zareo miteny hoe je te connais. Ah, comment ça tu me connais? Ny endriko tsy niova fa ny foko niova. Tu me connais pas. Donc olona anakay mahalala anareo nge anajanona aminareo niveau sy endroit misy anao e. Dia rehefa avy eo ampidirana excuse zay mbola tsika ho antsika ato amin'ny say ihany manao resaka démonologie zany, ampidirana teny anankiray ianao pour te culpabiliser soi-même hoe ay le ondry fa kely tany mbola navelanao ko oadray zange ondrin'ny Israel najanoko ange le trondro kely anaty filet io e fa zange andeha anjony trondro e ozy Pierre. Olona ny jonoko fa tsy trondro. Tsy mahay taritiko ozy David fa vaokan'Andriamanitra. Donc le mobile tongavanao eo zany sasany ray mamorona hoe enao andeha jere ady. Non, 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 je suis venu pour combattre. Pour combattre. Nisy olona mitoriteny misehoseho te alaza. Za nisany olona anankiray tsy te hivoaka amin'ny public. Zanga te hivoaka eto. Raha batoa za mivoaka anafaka vaokan'Andriamanitra zay. Zay vao antso amin'ny anarany.
Donc tes ennemis sont mes ennemis. Zay namanao namako. Alléluia. Qui fait, Roland David, je connais ton orgueil et la malice de ton cœur. Hitanareo, talohan'ny ty tantara ty raha zoina ny tantara, tonga zany Samuel, Seigneur, io ve? Dia inona valin'Andriamanitra? Eo le mpiandry mince ny tany hoe, il est selon mon cœur. Et puis tonga ndray rahalany miteny hoe, fait ton orgueil sy malice dans ton cœur sy ny tany. Ohatra ny fantany ery. Zay zany izy io zany, dia inona zany ty zavatra ty. Il faut bien comprendre la différence entre ty zavatra ty. Matthieu 10. Non, Matthieu 27 plutôt. Azavaka anareo ina ny différence n'izy ty tsy mitovy izy ty. Entre namana fianakaviana zany na manodidina anao. Comme il était assemblé, Pilate leur dit, lesquels voulez-vous que je relâche, Barnabas ou Jésus qu'on appelle Christ? Car il savait que c'était par envie qu'il avait livré Jésus. Tsy mitovy zany histoiran'ny Davida sy Jésus zany. Eto par envie zany livren'jareo an'i Jésus. Fa ny an'ny Davida par jalousie, raha histoiran'i Joseph dinihana. Par jalousie sy par envie zany tsy mitovy. Il faut bien comprendre an'izany zavatra zany. Misy fianakavianao jaloux. Namanao jaloux. Satria ianao natsony Jesosy. Satria ianao mpitory teny. Satria ianao miasa ho an'Andriamanitra. Iny efa nyteneniko iny. Le fahazavana aminao nge fantatra. Na dia tsy mbola ohatran'ny masoandro tenenin'ny Baiboly teo iny. Midi. Fa le labozia tompoko fantatra mirehatra na dia atoandro io. Ary tout le monde mandalo manontany tena maninona mirehatra io labozia io. Peut-être mety mbola tsofin'ny rivotra l'izy fa velomina. Maty izy velomina. Efa manomboka hendry le olona iny, pof asina kapoka kely vitre le izy, tsy tsofin'ny rivotra. Fantatr'jareo io. Donc certaines zany jaloux. Fa certaines par envie tsy tiavan'jareo anareo. Satria nareo manana quelque chose. Dia zareo zany différence n'izao zany sasany zany te hahazo an'le izy. Te hanana an'le zavatra nananao. Fa ny sasany ndray te handroba. Tezitra izy. Zay zany différence n'izy io. Ohatra hoe misy olona anankiray zany manana comme ça zany don ohatra. Tezitra. Fa en réalité za tsy te hahazo an'iny. Fa dia tezitra fotsiny dia tsy faly amin'ny zavatra nanana. Fa za tsy te hazo. Fa le envie ndray mantsy za tsy tezitra fa za te hazo dia provoquer zavatra hafa ato anatiko. Izy tsy le colère ohatran'ny jalousie. Azonareo le différence. Donc pharisien nge paf ba sarabay zareo ny mametra tanana amin'le mirebarebabe iny. Dia mivavaka zareo amboarina kely ohatran'izao le any. Dia tonga ndray Pierre. Le malotoloto kely mpanjona avy any. Za tsy manambola tsy manana karena fa mitsangana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Le pharisien tsy hita zay miracle napoka. Jésus zany ohatray mitsangana ary. Dia avy eo cet homme là aux zareo miongana atsika si on fait pas quelque chose. Satria zatra vita Jesosy tsy vita zareo. Donc parfois nge misy olona nge mitory juste mba défier hoe zay koa mavita ataoviko. Fa sasany ray tout de suite jalousie rangitra. Sady tsy lainy zavatra any aminao fa ianao manimba asan'ny fanahy zany. Raha ohatra ianao hitory, raha ohatra ianao anao makatahaka ny olona, ataovy ahoana moa zany tsy concurrence l'izy. Inona moa zany fiantsoana anazy ataovy masina. Tsy hoe comme ça fa
Voilà maka modèle raha tia azo zavatra amin'olona ianao zany maka modèle amin'olona so de venireo fa tonga mipointe comme ça za maka modèle amin'olona fa tsy za ndray de gny am'le pasteur na hoe zany reo lasa jaloux satria mahay noza izy non maka modèle ni par envie ni par jalousie hoe ay je te connais nenenenenene manimba asan'ny fanahy zany Andriamanitra malala an'io na de tsy miteny ianao Andriamanitra malala raha ohatra ka ianao tia hazo an'le izy ampamasinana fa tsy le olona ndray provoquena quelque chose baiboly ange miteny amin'ny 1 Corinthiens film miteny hoe aspirer izy amin'ny don spirituel donc zany afaka mitsiririritra don hitako à travers an'olona na don hitako anaty Bible za afaka mitsiririritra an'iny hoe Seigneur mba tia azo an'iny aho fa mazava ny fo am'izay fa le parent visana provoque zavatrafa hoe sady tia azo an'le zavatra am'le olona de rehefa avy eo le olona lentika Jesosy nalentika zareo par envie fa raha ohatra misy olona anankiray ohatra ny disciple zao Jesosy mandeha ambony rano Seigneur za koa mbo tandeha ambony rano amin'ny fo madio le izy Andriamanitra manome an'le talenta fa raha ohatra ka misy par envie izy y a quelque chose qui n'est pas clean ny ato manimba asan'ny fanahy io la voix de Caïn simba le fanahy zany et l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison Matthieu 10, 36 et l'homme aura pour ennemi les gens de sa maison tateraka aminao io mandroso zay ny asan'ny fanahy aminao satria na inona teneninao na inona ambaranao na inona zavatra hitan'ny fianakavianao aminao na namanao sy ny manodidina eo amin'ny quartier na hitanao voakely ny lalao teo sy ny sorona lelo teo ianao sy ny soloana kosa jamais ireo mino anao satria Jesosy niteny mpaminano izy tsy masina amin'ny tanina tsy mba najanao koa melo fo reo tsy mba nome voninahitra anao io fa fianakavianao amin'ny tompony manajanao sy mino anao raha za zao mahita zo mitendry gitara mino an'izany aho fa zo mbola hivoatra ny talentany na de semence kely ohatran'izany ny anja raha miry izy mino anazy aho fa mbola hivoatra ny talentany fa tsy zany ndray miteny hoe enao tsy mahay miry enao bididi rehefa aveo manino satria zay nge tsy mino an'zareo hoe zay nge rahalahin'i Jesosy ary zay ny rahalahinao sy anabavinao sy rahavavinao sy ny namanao satria tsy fantatry zareo ty asan'ny fanahy ty ça se passe à l'intérieur tarehanao tsy miova diplomanao tsy miova fa andraso rehefa misokatra io vavako io ho hitanao ny zavatra mivoaka eo ho hitanao ny connaissance mivoaka amin'io vavako io ho hitanao ny force ny caractèrako Alléluia satria manino avy ato anaty le izy avy amin'ny personnalité ako le izy personnalité biblique raha Andriamanitra miteny tsy nomeko fananena maso ianao ahoana moa za mbola janona ena maso ohatrany zafantatra taloha zatra tsy sanao rehetrarehetra tononona ry amin'ny secret ry tononoko devant ny vahoaka personnalité biblique tena Andriamanitra dit les choses telles qu'il est Alléluia tsisy avadibadika zany sinon tsy mpanompon'Andriamanitra fiatsonanao Alléluia de ho hitan'olona le fahazavana le anao le comique ny ambakainy iny miova ny fonao zay oui force de l'esprit se manifestera aty lasa visible le izy Alléluia 6e point ne vous livrez pas à l'amour de l'argent contentez-vous de ce que vous avez car Dieu lui-même a dit je ne te laisserai point et je ne t'abandonnerai point tsy solona mahay manompo tompo roa zany soit ianao mamona soit Andriamanitra tsy solona mahay manompo tompo roa surtout ianao raha nanazo antso ho lasa mpisorona tsisy mahay manompo tompo roa
Zay le noentiko tamin'ny lahady iny hoe tu aimeras l'Éternel ton Dieu de toutes tes forces. Forcenao rehetrarehetra ataovy amin'ny royaume de Dieu. De Jesosy rehefa tonga. Satria les pensées de l'éternité efa tonga le nazavaiko tamin'iny. De toutes tes pensées ozy izy. Ny pensénao rehetrarehetra lefa amin'Andriamanitra. Ho an'olona tsy miasa zany alefa amin'Andriamanitra ny eritreretrinao 90% ny pensénao. Fiderana. Léontine, alefa amin'Andriamanitra ny eritreritrinareo vao maraina jusqu'à matory. Vita zany. Fa raha tsy vita le izy, ça veut dire tsy nahazo pensée de l'éternité nareo zay. Donc manahirana be le eritreritran'Andriamanitra ny Jesosy isan'andro. Fa raha ohatra ka l'amour de l'argent le izy, io resaka vola io. Efa nazavaiko antsika teto zay io resaka vola io minge fanahy. Fanahy. Le vola miditra anaty paosiko anie, tsy fantako na avitana amin'ny fivarotanteny iny e. Na hoe nisy olona ny vonoana avitana, nazahoany le olona vola de nipasy tamin'ny épicerie izy de naverina aty le famerim-bola de mibalady miaraka aty amiko le fanahy nazahoana an'le izy. Euro aty aminay zao rehefa jerenareo amin'ny lopo zao le izy. Misy diable daholo, 5 € billet, misy diable, 10 €, misy diable, imprimenjareo ataoko message subliminal, 20 €, misy extraterrestre, 50 €, misy devoly, zay daholo ange voly io e, fa le izy tsy hitako amin'ny sara tsy efa mitady ianao. De zany ve andaniko fitiavako sy ny tariny io l'amour de l'argent io. Non, raha vitan'Andriamanitra namelona 3 millions voaka, vitany mamelona olona anankiray. Alléluia. Fa manimba influence ny fanahy io raha nandray fanan'Andriamanitra ianao. Alléluia. Zao vao manomboka tena hitory amin'izay. Ça va? Oui. Tu me fais peur, toi? Au fait, Zette, parfois on tombe comme des mousses mousines. Tsy mahita. Alléluia. Mahafinaritra miaina présence n'Andriamanitra. Nous sommes de Dieu. Celui qui nous connaît Dieu nous écoute. Celui qui n'est pas de Dieu ne nous écoute pas. C'est par là que nous connaissons l'esprit de vérité et l'esprit de l'erreur. Hitanareo, jerevanareo ity comique bengy izy ity. Tena comique bengy ity verset ity. Au fait, le olonareo tonga avy any zany tsy malala an'Andriamanitra. Sérieux? Jesosy zany miteny, tsy misy olona afaka manatonao izy raha tsy ny raiko manintona anazy. Et puis mbola Jesosy miteny, tsy misy olona koa afaka mihaino anao izy raha tsy efa nampianaran'ny raiko. Et puis ten'Andriamanitra miteny hoe personne afaka mihaino olona malala an'Andriamanitra raha tsy mahalala koa izy. Hitanareo, les vérités tompoko. Rehefa osena au niveau de Dieu izy io tsy azo. Et puis zareo ato gaga resako zany, vous connaissez Dieu. Sinon maninonareo mihaino anahy. Saoda. En fait, tsy tonga amin'ny état de conscience nareo les vérités tenenin'ny Andriamanitra. Et puis nareo tady andeha hihaino momba resaka Andriamanitra. En réalité, vous connaissez Dieu. Ahoana zany? Hitanao fa comique ity tantara ty. Parfois, on cherche quelque chose qu'on a déjà. Ahoana? Azonareo le izy. Les vérités eto tsy azo e. Satria le nature antsika déchu. Donc, il faut être vraiment dilaté ty zavatra ty vao mahazo zavatra atao amiko. Mba fatinareo moa zaty nitady mpitory-teny hatramin'izay. Firy-taona ino laloha nitady mpitory-teny. Nitady mpitory-teny amin'ny radio natsangako. Za nitady mpitory-teny.
tsy fantako hoe zampitory tena mifoazy isika menakavo fa au niveau n'Andriamanitra eto efa nanantsika l'izy fa tsy azo e jereva nge ten'Andriamanitra miteny le Saint-Esprit izy viendra aux izy pour vous convaincre vos péchés sy ny fisiny afobe et puis tamy aviany zo firy taona za aloha mbola roa ihany fantako dinany fanahy masina eo izy ary ianao sy anao nonga convaincre péché anao hitanao fa komika nge tsika taranaka Damaseva ty le zavatra noir et blanc fanahy masina ho avo izy i-convaincre anareo péché rehefa aveo tonga tsaina anao hoe mpanota ave donc le Saint-Esprit est venu hitanao les vérités resahany eto il faut déconnecter le monde dilater le cœur zay Andriamanitra efa miteny hoe celui qui connaît Dieu nous écoute ça veut dire zangy rehefa mieny pasteur anakiray malalan'Andriamanitra je sais que je connais Dieu sokafo ny vavanao de ho hitanao io c'est ce que je fais alléluia hitanao fa komika ngesy ty parfois sasany tady zavatra lavitra nefa le zavatra efa aminazy eo akaikiny jereva nge ty oroko ty rehefa mijery anareo zange tsy mahita oroko satria zatra mijery area lavitra area fa rehefa mpidiniko izy ay le botsin'oroko kay m'existe zay nge des fois mahatsara hoe marary kely le tongotra na mandringy fa io tongotra rehefa eo foana izy io amantoana tsy fantatra valeur an'izy io donc ianao rehefa mijery olona en fauteuil roulant tsy fantatrao ny valeur sy ny grâce anananao de rehefa marary am'izay le izy mandeha mibeki am'izay sitrana dommage tsy sopy loatra ny zazakely fa nalaiko de ay laiko kay ianao ty voilà ahoana tohizana ihany izy ty sa faranana sa efa lava loatra alléluia ay tohizako kely ka alléluia raha nytaniko zao ihany za tsy malala Andriamanitra ozy izy manino ianao mieno anary vakinareo tsara io baiboly io de les vérités nareo dilateo le cœur hitovy amin'ny niveau n'Andriamanitra am'izay hoe niveau parle un niveau voilà ty Andriamanitra eto ianao mieno anazy efa Andriamanitra miteny aminao io l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne voit point et ne le connaît point, mais vous le connaissez car il demeure en vous, il sera en vous. Sinon olona anankiray tsy misupporter vérité, sinon le olona anankiray tsy afaka mino raha lanina raha vavina, sinon olona anankiray mipetraka amin'ny la voix de Caïn. Mazavy io teny io, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne voit point et il ne le connaît point. Mais vous le connaissez. Manino, il demeure en vous. Donc, matozan'olona anankiray zany mazaka vérité zany. Il y a quelque chose mihabité ao aminazy. Sinon tsy zakan'io vérité io satria manino misy confrontation entre esprit de mensonge sy vérité. Fa matolona anankiray tsy mazaka teny famarinana fa nanlaingany ao zay. Mazava zay. Réalité anankiroa samihafa ao.
averiko mitsangan'andre mandeha nareo. On va proclamer ny tenin'Andriamanitra. Vakio mafy le izy avec conviction. Za zao mahina nareo miteny io zao tsy conviction, tsy avec fa miteny anareo. Vakio avec conviction, vakio avec foi, vakio avec assurance. Vous voyez psaume 142, 7. Vakio comme si dépendre teninao androany ho fatina ho velo lenao. Vakio teny io. 3, 2, 1. Tire mon âme de sa prison, afin que je célèbre ton nom. Les justes viendront m'entourer quand tu m'auras fait du bien. Alléluia. Jean 17. Teneno e no le izy hoe sanctifie-moi, fa tsy hoe sanctifie-le. Eno. Conviction verrine. 3, 2, 1. Sanctifie-moi par ta... Voilà. Ta parole. La vérité demandée. Sanctifie-moi par ta vérité. Maf. Sanctifie-moi par ta vérité. Ta parole est la vérité. Naroana tokatrano koa averendremande. Ta vérité. Ta parole est la vérité. Avereno. Sanctifie-moi par ta vérité. Ta parole est la vérité. Alléluia. Sai, Petra. Rehefa mamaky an'io, c'est comme si ho fatenao. Sanctifie-moi, Père. Sinon matya. Meo anaty teninao, Père. Tompo, sinon matya. Ohatran'izany famakina an'io. Aoka ndidi ny tenin'Andriamanitra ato am-potsika. Ta parole est la vérité. Donc rehefa misy tenin'Andriamanitra, raiso le izy. Anamasina anao le izy. Anamasina antsika io. Raha antenenao avec conviction io, misy zatra enonao manana kely zay ato après. Mahino an'izany nareo ve? Misy manana kely zay ato. Ah oui. Sanctifie-moi par ta vérité. Ta parole est la vérité. Miala ny teninao lainga io. Point final. Za tsy mila manao débat. Za tsy mila manazava midi 14 heures. Tenin'Andriamanitra hoentinao sa zavatra avy amin'ny Ecclésiaste 10:2. Le cœur du sage est à sa droite et le cœur de l'insensé à sa gauche. Tanzave ny tenin'Andriamanitra. Androany nareo zao malala hoe ay ty fo ty zany misy à gauche, misy à droite. Fa ny fo selon science eto ihany. Fa ny tenin'Andriamanitra miteny zay sazo izy manana fahendrena avy amin'Andriamanitra dia manina ankavanana ny fony. Fa ny fony adala izy à gauche. Bien sûr, azonareo tsara le fo resahako, tsy le fo mitepo. Fa amin'ny science izy ty. Fa ny fon'olona izy le cœur, l'âme à gauche. Ho any adala fa ho antsika ankavanana satria manina petraka amin'ny tokony ho izy le izy. Satria ny tenin'Andriamanitra ny fahendrantsika, fahendrentsika. Avy amin'Andriamanitra intelligentsika. On comprend le mystère ato amiko. Azoko amizay comment je me fonctionne. Ahoana pensée io, ahoana raisonnement ko io. Azoko amizay. Tsy voafitaka amizay à partir an'izao. Maranako anazy. Ino nareo tsara ty fa zay teniko nareo fotrany bizibizara kely androany fa avadiko daholo le tenty.
2 Corinthiens 6. C'est moi qui parle, fa tsy Paul. Raha namaky tenintsika hoe sanctifie-les par ta parole, les à l'époque des disciples, pas maintenant on parle de nous, ici que disciples, sanctifie-moi par ta parole. Ma bouche est ouverte pour vous, chrétiens. Mon cœur s'est élargi. Vous n'êtes point à l'étroite au-dedans de moi. Nawe au-dedans de nous. Wanareo ivelan'ny say zany. Fonay misokatra wanareo. Mais vos entrailles se sont retrécies. Sokafony entraillenao. Rendez-nous l'appareil. Je vous parle comme à mes enfants. Élargissez vous aussi. Sokafony fonao. Rien qu'am'zany teny noentiko taminao dia vao nanomboka ny fivoriana. Fampianarana. Sokafony fonao. Tery loatra ny kibonao. Élargissez vous ny fonao fa je te parle en tant que père. Miresaka amin'ny zanany. Zavatra fantako. Tiako fantatra nareo. Expérience nitsahako. Tiako hitsahanareo. Zavatra hitako. Tiako hitanareo. Zavatra toamiko zaraiko aminareo. Fa nareo tery loatra. Nareo iandry Andriamanitra hidina fasafasy ve resaka aminareo voamino. Hoe Andriamanitra miexiste. Andriamanitra tsy hidina aminareo e. Donc dilateo ny fonareo. Fa ny anange tsy tery. Rendez ma joie parfaite, ayant un même esprit sentiment. Ayant un même sentiment, un même amour, une même âme, une même pensée. Za resako fa za tsy mamaky tenin'ny Paul. Ayant un même sentiment. Manana ressenti mitovy isika menakavy. Nareo na Madagasikara any. Jerevo nareo mivory eo. Io ny rahalanao. Io ny mamanao. Jerevo anareo nazo taona. Io ny zanakanareo. Io ny anabavinao. Io ny anadanao io. Même sentiment. Même amour. Surtout, même âme. Et même pensée. Inona ny miactive ny pensée anao aoka ho tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra. Amanao mitovy ny amantsika. Hoadray mitovy. Raha za tsy mino docteur, nareo tsy mino docteur. Raha za mifofotra amin'ny asan'Andriamanitra, nareo mifofotra amin'ny asan'Andriamanitra. Même âme. Raha za mino tenin'Andriamanitra, nareo mino tenin'Andriamanitra. Comme ohatra ny noko anazy. C'est ça ny même âme. C'est ça ny atao hoe même sentiment. Ahoana raha ohatra ka ianao zany hitondra hoe pavillon mahazo tsirony anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy matsiro ny volamena ny diamant. Jésus. Ny nareo koatra an'izany même ressentir rehefa mitondra anaran'i Jesosy. Rehefa manompo an'Andriamanitra latsaka ny ranomasonareo. Ny ana latsaka. Tsisy an'izany menamenatra zany mijeren'olona. Raha ny ana latsaka, ny nareo konge tokony latsaka. Même ressenti, même sentiment voasoratra eo. Même cœur. Même âme.
Tsy tenin'Andriamanitra no hoentiko dimanche après dimanche. Firy taona zay miresaka fiainana foana. Nareo tsy mbola mahita mpitory miresaka fiainana noza any Madagasikara. Na eto en France aza mbola zanga mbola miresaka fiainana foana. Fiainana. Ohatran'izao io fiainana io. Ohatran'izao io fiainana io. Na nareo 90 ans tsy mbola malala fiainana no fahalalako fiainana. Fahalalako tsy avy eto ambony tany. Na dia mbola zandranareo aho. Fahalalako fiainana. Satria Jesosy ny fiainana. Sakafo ny fonareo. Paul nge miteny. Paul n'a jamais dit imite Jésus, imitez-o aho Jésus. Donc hoanareo ato amin'ny sainge imitez-o aho. Montre le verset. Même sentiment isika, même ressenti isika, hein? Même amour pour Christ. Efa misy olona mamoromporona doctrine ny mpanjakanao sy ny fitiavanao, mpamonjy, libérateur. Raha vao misy olona mitonontonona hoe le bebola nge zao hoe dezery anao, fa manina kitikitianao ny vadiko, fa manina ny valeur ny raiko any an-danitra kitikitianao, dezery anareo. Je suis comme ça. Ohatran'izany tsika rehefa même amour ho an'Andriamanitra. Latsaka ny ranomasonao rehefa mitady Seigneur, où es-tu? Rehefa tonga Andriamanitra, latsaka ny ranomasonao. Satria tonga Andriamanitra, le goavana, le mahery, le tsy fantatra zao tontolo zao, enao mimeny grâce, opportunité matsapa anazy. Dia rehefa midiny ny présence iny, latsaka ny ranomasoko. C'est ça ny ressentiko amin'Andriamanitra. Seigneur, merci. Ahoana nareo tsy latsaka? Ahoana nareo rehefa misy maty voalatsaka ny ranomasonareo? Ahoana nareo rehefa misy zatra mafalifaly be hoe nazo tomobila na nazo zay tsy pa quoi zay voalatsaka ny ranomasonareo hoe tsy hitanao avako an'izay any afaliko. Dia nange tsy zany e. Na présence n'Andriamanitra malatsaka ny ranomasoko. Yahweh. Donc, même amour, même âme, une force à toi, nat quoi, tout qu'on y a un rôle ici. Là, on est un corps, zay. Une même pensée. De huitanao fa matanjaka isika, matanjaka anareo Madagasikara rehefa tanteraka io, matanjaka anareo satria manina le personnalité ngeo ho lasa personnalité nareo e. Dia nanareo za mety miampino nena. Za zao tsy mahay mitendry gitara. Mbola andeha hianatra gitara. Za zao tsy mahay mitendry piano. Donc les personnalités à la base, même sentiment, même ressenti ici. Sakafo ny fonareo. Personnalité nga dalena variva amin'ny anna tambory biblique. Fokony misokatra ny nareo sokafanareo ve. Donc là, nous avons mis fampianarana. Fallait fampianarana nge otrany enao mandeha l'école hoe zavaina amin'ny tableau hoe x égale carré misy teny le izy dia démontrena aminao. Zay mahatonga hito amin'ny say démontrena anao amin'ny fiainana foana. Mena exemple foana ty verset ty hitanareo ohatran'izao. Zay mahatonga za miteny karazany foko rehetrarehetra. Tsy hoe za manana don contre reny foko reny. Non. Na hoe za manana don contre hoe mpitondra gasy na mpitondra américaine. Tsy aferako reny. Fa compareko aminareo fiainana eto ambony tany na fanambadiana zany, na éducation na zaza zany.
misy fomba fanambadiana ao anaty baiboly, misy fomba fitadiavana vola ao anaty baiboly, misy fahendrena ao anaty baiboly. Eto ambony tany misy natao hoe politesse. Mba tsy ananana comme ça dia fa ho an'Andriamanitra rehefa vérité zany, rehefa misokatra vavanao, dis les choses telles qu'il est. C'est ça ny personnalité anao biblique ane. Et puis Andriamanitra am'izay manome don anao ino moa zany, plus m'accompagner anao pour accomplir ta propre mission. Alléluia. Le cœur anareo ve à gauche sa droite? Raha droite izy, ohatra ny nena à droite, vous comprenez bien mes langages, azonareo ny teniko, fa raha gauche ny fonao tsy azonao ny teniko. Alléluia. Tsy natao anao ny famarina, fa ho an'ny zanak'Andriamanitra dia mahazo tsara ny tenin'Andriamanitra. Ny zanak'Andriamanitra mieno olona malala n'Andriamanitra. Alléluia. Teraina ny tompo, sokafo ny fonao. Sanctifie-moi par ta vérité, Père. Ta parole est la vérité. Et tire mon âme de sa prison, afin que je cherche, célèbre ton nom. Les justes viendront m'entourer quand tu m'auras fait du bien. Alléluia. Wan'Andriamanitra rery ny voninahitra. Merci Seigneur. Amin'ny manaraka indray tsika miona. Eno tsara iny fampianarana reny. Eno tsara. Tazomy ao anatin'ny fonao, sokafo ny fonao, dia miova ny fiainanao. Misy zavatra aminao fa tsy hainao midirize anazy, mitondra anazy sy mamolavola anazy. Misy zavatra aminao fa mila karakaraina io, meko anao ny secret base. Dia manaraka any soana mitona ho avy mety ho hitantsika ny suitiny, mety tsy ho hitantsika public eto le izy en privé. Fa ohatran'izany ny fandehan'io amao anaty io sy ny traitement izy io. Plus ianao rapide à me comprendre, plus ianao mafy ny volonté anao manaraka tenin'Andriamanitra, rapide kokoa ny fiainanao miova, rapide kokoa ny fahazavanao mitsangana. Alléluia. Zay ary tany tompo daholo tsika. Shalom, shalom, shalom. An'Andriamanitra rery ny voninahitra.